antsika ny fiankofana satria tiany Jesosy ianao ary Jesosy koa tianao. Tsy mafoy ianao izy. Ambarao aminy hoe hanompo anao hatramin'ny farany. Atao mivoady mihitsy ny vavanao. Amteneny mihitsy ny vavanao. Aza manaiko fitahana ianao. Tadidura vavisiranada fa ny teninao sy no anamarana anao ny teninao ny anameloana anao. Aza mamita tena. Teneny hoe hanompo anao hatramin'ny farany ary tompo. Sotra betsaka Jesosy. Jesus. Hallelujah! Itsikitsika ny eo akaikinao dia lazao aminy tonga sondrainao ato an-tranon'Andriamanitra. Ampy hoe feno voninahitra hoe Hallelujah! Vonina idira hoe zanak'Andriamanitra. Vonina idira tsara hoe zanak'Andriamanitra androany. Azo antoka ny mombanao androany fanao zavatra Andriamanitra. Haleluya. Satria tsy nanasa Andriamanitra afitsika ary tsy nanasa vahiny fa lay tompo toerana ny nasaitsika. Lay tompo ny fanalahidy ny nasaitsika. Ary efa Jesosy ny nasaina ohatrany tao amin'ny fampiakaram-bady voasa tao koa izy na dia tsy fotoana ny aza fa nanao zavatra izy. Hallelujah! Mety tsy fotoana ny okanao io androany fa rehefa saina Jesosy anao zavatra izy. Indrindra moa fa rehefa tsy nasaina izy fa izy mihitsy ny volontaire no tonga. Hallelujah! Lay tatsambo tsy nahazo ny ninona ne tsy nanasan Jesosy mba ao anatin'ny sambony fa Jesosy mihitsy ny teny hoe afaka mandrosa ao anatin'ny sambonao izy. Zero ny exploit rehefa aveo. Tsy nasaina kory izy tonga ao an-tranon'ny Zakaiosy fa volontaire ny mihitsy no tonga. Ozy izy tamin'ny Zakaiosy hoe tonga ato anatin'ny trano ity famonjena. Mino ianao androany fanao zavatra eto ny tompo. Teneniny eo akaikinao hoe ianao hoe aza miahiahy fa anao zavatra aminao Jesosy androany. Tsy tena Andriamanitra avitsika fa lay tokana na onjy ny aiko sy ny ainao Jesosy ny anarany. Haleluya! Zay mankalazaitsika androany mitsangana ny zanak'Andriamanitra mitsangantsika okitsika tena Jesosy androany. Orakoraka mafy be manam-panjaka manampamonjy.
tenenao hoe ndao tsika idiran'i Jesosy. Mahita ity amin'ny toerana ity tsy hoe za mitady sitraka fa tiako ianao mahita sitraka eo anatren'Andriamanitra. Amen. Ianao zay tonga eto anatin'ny toerana ity aza miseho hoe olo-kafa ianao na vaovao ianao fa Andriamanitra no topotsika eto. Andriamanitra no deraintsika eto. Tsy ny olana no deraina fa Andriamanitra mpamaha olana. Tsika tsy midera zavatra fa midera an'ilay mpamaha ny olana. Aza miseho ataoko hoe vaovao eto amin'ity toerana ity ianao fa zao miteza ho zanak'Andriamanitra. Idera amin'ilay Jesosy. Alleluia. Namako ve ianao raha ideran'i Jesosy? Tena zany namanao. Namako ianao raha ideran'i Jesosy ve? Satria Andriamanitra mitady olona idera azy. Ianao aza mitavandra olo-kafa idiran'ny Andriamanitra ao. Ireo manana an'Andriamanitra fa ny ianao no tena izy. Alleluia. Orakoraka ho an'i Jesosy. Nao tsy karahalahy.
Jesosy. Any Amerika na amen. Hitanao an Jesosy. Ho any France nareo ny hitanareo an Jesosy. Mety miova fotsiny fananona hoe Jesus. Jesosy. Misy miteny hoe Jesoa. Fa izy ihany zay. Halleluja. Velogno, velogno, velogno Jesosy. Efa velogna izy amonjy atsika. Velogno. Andriamanitra anao velogno. Ary velona eo amin'ny fiainanao koa izy. Amen. Aleto antsika izay amizy antsika voninahitra ho an Jesosy. Ary ianao etaketanao anatina hira ianao. Ao anatina fiderana. Thank you.
fotoana tsara indrindra antsika izao a dia ny anatanterantsika ny fanatitra zany a sy ny ampafolo-karena. Tsy fombam-piangonana ihany zany ty fanatitra ty ampafolo-karena fa ny tenin'Andriamanitra mihitsy a no manodidina antsika amin'ny ampafolo-karena io zany a. Ary anisan'ny fomba ihany koa izay hitahian'Andriamanitra antsika zany a satria mamafy ho an'ny fanjakany antsika. Eto zany fanatitra ataontsika eto zany a dia ny ampafolo-karena zany a dia izay ampafolony izay nitahian'i Jehovah anao a tamin'ity volana ty na tamin'ny herinandro ty. Dia mitondra fanatitra ihany koa antsika fanatim-pisaorana ho azy a dia fanatitra vary a izay mahazatra antsika ka isaky mahandro antsika dia manala eran'ny sotro isaky ny kapoaka andrahoantsika zany fatran-kapoaka andrahoantsika zany a dia manala ray sotro amin'iny antsika dia ambonitsika dia hoentintsika eto amin'ity toerana ty isaky ny sabata mba ahafahantsika ihany koa mamonjy an'ireny namantsika izay marefo izay mila fanampiana reny. Dia raha vonona ny fanatitra anao zany a sy ny ampafolo-karena na misy valopy anao na tsisy valopy a dia aza atao sakana tsy hahatongavanao eo amin'ny alitara zany. Dia asandrato ny fanatitra anao a dia samy mivavaka antsika ho an'izay fanatitra zay. Ray masina tsara indrindra mbola misaotra sy mankasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa mbola mitahinao indray ka nomenao an'ity fotoana androany sabata ty zay ahafahanay mijoro eto amin'ny fanatrehanao eto. Misaotra anao ihany koa zay Jesosy fa tena tianao tokoa zahay ka na tonga eto ara zay a dia tsy afaka tsy avelanao iseho fotsiny eo amin'ny alitaranao tsy hitondra fanatitra zahay. Ary tsy androbanao zahay amin'ny alalan'ny fahafolo-karena ary tsy androbanao amin'ny alalan'ny fahafolo-karena zay ary anome voninahitra anao ihany koa amin'ny alalan'izay fanatitra zay. Koraisy sy akasitrao Tompo izany ho voninahitra ny anaranao rery ihany. Misaotra indrindra raha eo mankasitraka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ampafolo-karena zany mandeha aloha dia avy any aoriana mandroso dia tapitra ny ampafolo-karena mandroso ao anaty fanatitra antsika dia tena miaraka amin'izay ny vary. Afaka mandroso
Tsangana antsika tompokanolotra izay fanatitra izay dia atsoratra anoloana ny tanantsika. Misaotra indrindra iray mankasitraka ny ahafahana indray nanatanteraka ny sitraponao tamin'ity andro androany ity, ary misaotranao ihany koa ny amin'ny ampakaka an'izany rehetrarehetra izany eo amin'ny asa-pamonjena rehetra sy amin'ny tontolo ny ara-panahinay, ka mbola fahanay indray androso ny amin'ny famafazana ny amin'ny fanjakanao. Misaotra indrindra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Hofaina amin'ny lanitra ny tananao. Eo voninahitra ny tompo androany. Entinao Jesosy amboniny rano. Ilay nandeha teo ambonin'ny rano. Ilay tsingevana teo ambonin'ny rano. Ilay tsy latsaka teo ambonin'ny rano. Ianao no eto androany. Ilay Andriamanitra nangataka rano nefa tompony rano. Ilay nangataka tamin'ny Petera hoe ao sabonao mba hitsangana kitoroteny nefa tompony akora nanaovana ny sambo. Ilay Andriamanitra nanao ny azo nefa niraiky nombona teo amin'ny azo fijaliana. Ny fanetretenanao ny namonjena mani fa hainao ny tompony zavatra rehetra. Efa niova ny sainay izao, Andriamanitra mahay zavatra rehetra ny Andriamanitra. Tsy nino aho raha nahitanao nandeha teo ambony rano. This
Ny tompo ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Misy Andriamanitra miasa eto. Misy Andriamanitra velona eto. Azao ny namanao tonga sy eto akaiko ianao. Zavatra nahavariana anay tamin'ny alarobia tovolahy kely avy any Ambatoboeny avy any fa manao fialan-tsasatra eto Mahajanga netony bebeany teto. Rehefa avy nivavahany izy zavakafany ny vavahako azy vavahanay ho azy fa rehefa natsangana avy eo izy mitomany teo izy hoe faly be pasitera ozy izy. Fa inona ny mahafaly ianao? Zaho izy na misy fahoriana na misy zavatra mampalahelo manahoana dia tsy mba latsaka ranomaso. Izy zany malahelo fa ranomaso io zany tsy latsaka mihitsy. Fijaliana zany. Mba te tomany fa tsy latsaka. Fa rehefa nivavahana dia latsaka ny ranomaso. Halleluja. Nitohana zany ny ranomaso. Izy malahelo fa tsy mivoaka mihitsy le ranomaso. Hafa le karazany olona tsy mba pitomany renindray zavakafa. Fa ny azy indray te hitomany fa tsy misy ranomaso. Dia hoe hoe zavatra ohatran'izany ny ataonao eto Jesosy. Ninona entin'ny olona eto anatrehanao ho ataonao zany. Vitanao zany. Hainao zany. Possible ny kahanao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa sabata ohatran'izao hitako anaty Baiboly fa manasitrana i Jesosy. Manafaka i Jesosy. Manala olona ao anaty lavaka i Jesosy. Ozy izy tamin'ny fariseo. Raha ohatra ozy ianareo manana ondry latsaka ao ankady amin'ny andro sabata tsy ampiakarinareo va izany. Dikan'izany Andriamanitra mampakatra olona latsaka any anaty lavaka ny fiainana amin'ny andro sabata ohatr'izao. Mahita olona ao ankarin'Andriamanitra. Mahita olona ankarin'Andriamanitra ao ambadika izao. Maninona miteny an'izany? Ny homana tsara izay omaly. Nahazo hafatra avy amin'Andriamanitra. Tsy ho fotoana tsotsotra ny fiainana ny fotoana androany. Tsy maintsy misy olona ao anaovan'Andriamanitra zavatra. Misy fahoriana mahazo mijanona androany. Misy fahoriana afaka mijanona androany. Mety isana efa fahenoko foana zany isaky ny sabata asakasaka izay tsy mino fa misy olona mino ao. Misy olona mino ao. Misy olona mino ao. Halleluja. Alltså är fälla Jesus. Ireo kasartra. Ireo olana amantonany maro. Ireo zava-tsarotra atao amantonany maro. Reny no traiten'Andriamanitra ato lasana. Tsy tazo vao maraina no sitran'ny tompo eto. Aleo anjany, aleo toeram-pitsoany angamba. Satria tsisy dikany kely. Fa ireo olana efa ela be reny. Ireo ka efa ela be tao anaty lavaka. Sy toaka kely nandalo omaly dia mbola tsy hitanatra amin'ny androany. Tsy maninona na itoera afaka pitsotsy olana zany. Tsy afaty anao zany. Fa ireo olana mahafaty anao ireo. Ireo olana nanala baraka anao ireo. Ireo zavatra nampitomany anao nikikiny ainao ka natonga ratra-poto ao anatinao. Ireo zavatra mampiatsaina anao ireo. Ireo no traiten'Andriamanitra ato lasana. Les dieux du cas compliqué. Andriamanitra ny zavatra sarotra. Alléluia. Andriamanitra raha ny anefitra ka mila rano tsy mitarika rano avy any anatin'ny renirano avy any izy hoentina eo anefitra. Eo amin'ny efitra no asiany ony. Ayayayaya. Andriamanitra dia Andriamanitra. Alléluia. Nasao namono Andriamanitra dia Andriamanitra. Les dieux. Alléluia. Nasao namono Andriamanitra dia Andriamanitra. Any an-danitra hoy ny Baiboly tsisy masoandro manazava, tsisy volana manazava fa izy ny fahazavana any. Tsy mila zavatra avy any ambadika izy raha hita tsetra ho fiainanao. Tsy voatery misy olona manelanelana vao ho tafavoaka ianao. Fa ayaya, hatramin'izay tohina foana hoe andefa olona Andriamanitra. No, na tsisy olona ho alefa ny aza, vitan'io raha lasana mafana. Vitan'io. Lasa hoe vitan'io. Vitan'io. Averezao Andriamanitra dia Andriamanitra. Andriamanitra dia Andriamanitra. Velona ny Andriamanitra. Mahavitany Andriamanitra. Manomboka ty zava-rehetra ambadika. Manomboka ty zava-rehetra ambadika. Misy zava-rehetra ambadika. Manomboka eto. Misy zava-rehetra ambadika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nasao velona mafe. Amen.
Azotoerana tena kely zany feo zany azafady. Zavatra io izy. Izy fanafana ato. Amen. Ho anareo ohatry ny afaka reny. Ho afahany tompo ianareo reny. Satria misy olona ohatry ny afaka. Ohatry ny afaka. Dia varina izy satria ohatry ny afaka. Zay rena nefa toa tsy dia misy zavatra niova loatra fa ianao ohatry ny afaka. Eto tsy misy olona motimody afaka zany. Eto tsy misy olona ohatry ny afaka izany. Jona 8:36. Raha zanaka aloha afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Libre. Alléluia. Ianao motimody afaka io ohatry ny afaka. Ary nene to tsy teo délivrena intsony ianao. Ary to miafiafy ianao rehefa misy délivrance tsy tianao ianao hitsipaka. Tsy maintsy afaka ianao raha lasana. Ny malagasy aza dia milaza mamono biby tsy mahafaty ifiterany rambony. Na mamono biby aza mila maty tsara so ampidi-dozy. Izany Israely rehefa nasaina hidomine ny tany Kanana, toy izay Andriamanitra aza avela izy tavelana ny kely azy. Fa io tavela kelikely io fantrika ho anareo io raha mbola misy kelikely tavela. Tsy maintsy afaka tanteraka ianao. Raha ohatra ianao ka tsy nahazanaka hatramin'izay, efa amantonany maro, kanefa efa mitondra voky ianao zao. Aza modimody afaka ianao. Fa indraindray io misy zavatra kely mbola tsy afaka tsara io, iatake eo ampiterahany. Raha teraka soamantsara, mety hamono an'ilay zaza na hamono an'ilay reniny. Dikan'izany, atakena hatramin'ny farany ny fahavalo raha lasana malamalao. Davida Mpahalosalamo dia milaza, manenjika ny fahavaloko ao ka mahatratra azy. Ary tsy verinao mandrapahalan'ny ringany. Avereno manenjika ny fahavaloko ao ka mahatratra azy. Ary tsy verinao mandrapahalan'ny ringany. Andao tsika tsangana vetivety fa za tsy afa-po amin'izay feo zay. Mandrapahana karakara zareo ilay feo dia anao hira anankiray tsika. Jeso, Jeso, Jeso. Raha mivorentsika amin'ny anarany. Eto izy sandraha teny amin'ny lanitra ny tanatsika. Sandraha teny amin'ny lanitra ny tanatsika. Alleluia. Velona ianao Jesosy. Velona ianao Jesosy. Alleluia. Entenao androany. Manatrika entenao androany. Tsy misy olona mody afaka izany eto. Tsy misy olona ohatry ny afaka izany. Fa tsy maintsy afaka. Tsy maintsy afaka. Tsy maintsy afaka. Tsy maintsy afaka. Samba
azo plasy amin'izay. Zay avy mangina ny devoly. Androany izy fanafana lehibe. Ifampivavaka isika androany. Ifampivavaka isika androany. Hiaraka hivavaka isika rehefa avy eo. Satria izay no alehantsika eto hoe andeha hivavaka isika eo. Amen. Misy olona tia toriteny fa kamo izy rehefa tapitra ny toriteny. Nankafiery izy rehefa toriteny fa rehefa tapitra ny toriteny tonga amin'ny fotoana ny vavaka dia malaina izy. Raha tapitra ny toriteny aza misy mihetsika amin'ny toeran'izany. Fa hivavaka tsika rehefa vita ny toriteny. Ohatrany hoe nahandro zany ianao dia masaka ny sakafo nefa ianao tsy nihinana. Dia ohatran'izay hoe vita ny toriteny tonga ny fotoana hihinanana amin'izay hivavahana tsy mety raha tsy mihinana ianao. Fa raha vao vita ny toriteny dia hivavaka be tsika androany. Hivavaka isika no hivavaka. Dia rehefa avy eo ampiana ianao. Ampiana ianao. Apetrao eo fotsiny izy dia mipetraka eo dia miverinao azy eo ny sainy io fa mila mihaino toriteny koa nareo mpanao délivrance. Misy devoly koa manko ataony tsy matsiaro saina le olona rehefa mandeha ny toriteny satria ny tenin'Andriamanitra ny tena ilaina. Ho resatsika androany ny atao hoe mandrava ny esprit de réclamation. Mandrava ny esprit de réclamation. Ahoana azafady? Azava tsara aminao io androany. Tena azoko antoka fa azava be aminao. Tahaka ny azahoako azy no azahoanao azy. Amaky an'ireto soratra masina ireto aloha isika. Lioka toko faharoa amby roapolo, andininy faha 1 amby 30 hatramin'ny faha 4 amby 30. Isika zay manaraka ato amin'ny tambazotra serasera dia aza miala miditra fa manara hatramin'ny farany aza mitsahatra ihany koa mandray noty, manao commentaire, j'aime, j'adore, mandrapatavitra ny fotoana. Raha sitrapon'Andriamanitra afaka rovolana ano antsika dia mahazo caméra matanjaka anankiray sy ordinateur matanjaka anankiray hibata an'izay tsika. Io caméra io dia manodidina ny 20 millions any ny vidiny raha eto Madagasikara fa any France no hividianana azy dia manodidina ny any amin'ny 500 € mahery any le izy zany hoe 10 millions mambonimbonina 10 millions any zany. Dia io caméra io caméra matanjaka izay afahana mandray tsara ny sary eto sy ny feo eto dia ho alefany amin'ny YouTube daholo ny toriteny ny fotoam-bavaka zay atao eto. Ary hoe zana mivantana amin'ny YouTube ny toriteny eto fa tsy amin'ny Facebook fotsiny rehefa tonga io caméra io. Misy ordinateur viditsika 5 millions mahery koa ny vidiny bataitsika afaka ray volana izany. Efa miomana isika amin'izao satria tsy mandeha rery ny caméra fa tsy maintsy misy ordinateur vao mety satria le zavatra avy eo amin'le caméra ihany no traitena any amin'ilay ordinateur. Ny tiako resahana aminao mandroso isika, mivelatra isika, mivoatra isika. Ary tahina Andriamanitra koa isika. Lioka toko faharoa amby roapolo andininy faha 1 amby 30 hatramin'ny faha 4 amby 30. Aroy ny tompo, ry Simona, indro Satana efa nilofo nitady anareo ho kororoiny toy ny vary. Iny aloha zany adika koa ao amin'ny Baiboly teny frantsay version Louis II. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé, vous criblez comme les froment.
avereny hoe réclamer eo zany nivoan'le teny hoe réclamation fa baiboly teny malagasy ianao tsy mahita an'izay ilaina ny mamaky ny baiboly amina version maro samihafa indrindra fa ny mpitoriteny fa raha zavatra raha ihany no hitanao eo dia matetika tsy feno mihevana hitanao zavatra raha ihany ike no azavaina Matthieu sy Marka sy Luka sy John fa ny any sasany tsy ampy i Marka zany olona vitsy teny izy iny mba vakeo nge ny filazantsara ny soratany Marka ny azo ohatra amin'ny toko 5:20 fotsiny no fitopitiny izy tsy be resaka fa ny any Matthieu ohatra amin'ny toko 7:20 ny any Luka hatrany amin'ny toko 4:20 any ny any John hatrany amin'ny 2:20 any raha tsy diso fa i Marka toko 5:20 dia mijanona izy rehefa miresaka izy dia izy zao tsy miresaka ny momba ny hoe ny anjely Gabriel tonga tao amin'ny Zakary tonga tao amin'ny Marie tsy niresahany reny izy vitsy teny dikan'izany rehefa mamaky baiboly miezah mamaky ireo zavatra mitovitovy reo inona ny resahany ty anankiray ty momba ny ty inona ny resahany ty anankiray ty momba ny ty tovy aleloia zany efa ato manko ny fiainana ara-lasana bavy ao anatin'io baiboly io ny fiainantsika ao ny vahaolana ao ny fiainana ao ny tokantrano ao ny fidiram-bola ao ny asa ao ny fitaizana ao ny fahalalana ao ny fahazavan-tsaina ao ny business ao ny fahasalamana ao ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'io baiboly io daholy ny aleloia anao tsy napoiziko ny aleloia anao tsy eritreretiko ohatr'izany ka amin'ny baiboly teny malagasy ianao tsy mahita an'le hoe réclamation fa rehefa mamaky an'le teny frantsay zay vao mahita an'le izy ianao misy pasteur zao milaza hoe ao anaty baiboly za tsy manina azantsina pasteur zany fa ao anaty baiboly nge tsisy pasteur zany tsy fahalalana no mahatonga an'izany fa ao anaty baiboly misy an'izay fa amin'ny teny malagasy le izy tsy pasteur sady tsy pastora fa ozy izy hoe mpiandry fa rehefa mamaky amin'ny teny frantsay no vao mihita hoe pasteur maheno tsara ve anao ia ny entana hoentiko aminao androany dia entana voafatotra tsara fa tsy zavatra ny sambotsamboroky tany ambadika dia otriko tsy maintsy afaka ianao raha lasana bavy tsy maintsy mivatanteraka ny fatorana tsy maintsy mivaha ny fatorana ny olona mitondra ny herin'Andriamanitra dia manafaka an'izay rehetra manodidina azy voafatotra tao an-tranomaizina i Paul sy Silas dia nisy any koa voafatotra marobe tao an-tranomaizina fa i Paul dia nitondra ny herin'Andriamanitra rehefa nivavaka sy nitera izy tsy izany no afaka fa afaka daholo izay voafatotra rehetra tao an-tranomaizina ka ny lehilahy ny vehivavy mitondra ny herin'Andriamanitra dia manafaka an'izay rehetra manodidina azy ho anareo manodididina eto androany ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy eto ny herin'Andriamanitra eto ny herin'Andriamanitra alleluia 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 hoy izay fiteny zay azany akely ny fil ny jerena fa ny hery hoentiny tsy ny fidoboky ny bafla fa ny hery hoentiny alleluia misy fil somary kelikely fa alao angeny fonony lehilahy fo amin'izay izy ka misy hery libéré eto amin'izao fotoana izao misy olona tsy maintsy afaka androany misy kamy tsy mbadika androany misy zavatra miova androany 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 hofinao azafady ianao malaindaina manao alleluia satria mbola tsy zatra tsara dia manamelimely tena izaty lasa ohatran'ny alleluia zareo lasa ny fila ty amiko ninenina entana ny fanany anatinao anao androany ataosy fa ny fivavahana tsy voatery ampianarina ny olona vao mahay mivavaka tsisy nampianatra ny vavaka n'ilay vehivavy raha 12 taona tao anaty baiboly fa ny amafy ny zavatra nahazo azy natonga azy nandady teo foany vahoaka mba hikasika an' Jesosy tsisy ny teny mando ale mandadizy kasio ny akanjony fa rehefa tery ianao dia hainao azy ny mitady an'Andriamanitra mandray atsara vera lasana bavy malala tsy maintsy rava ny réclamation ataony satany eo fitenanao averitsika Luka 22 manomboka ny 31 ary ny tombo ry Simona ino satana efa nilofiny tady anareo okororoy ny toy ny vary nefa izao nangataka ho anao
mba tsy ho levona ny finoanao, ary rehefa mibebaka ianao dia ampaherezo ireo raha lanao. Ary hoy izy taminy, tompoko, vonona hanaraka anao aho, na ho aho an-tranomaizina, na dia ho aho amin'ny fahafatesana azy. Zany na toe fanolorany tena anaraka anao a Jesosy, na iza misy anao, janompo anao foana, nahoana zava-misy, za tsy miala aminao. Inona ny anaran'izay tompoko? Fanolora tena. 9:telopolo hoy Jesosy, lazaiko aminao ry Petera, raha tsy mbola misy akoho maneno anio dia andahy intelo ho tsy malala ianao. Luka 5:1-12. Luka 5:1-11. Araha nifanizina tamin'ny vahoaka mba hiain'ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny fariny Genesareta Jesosy. Ary nahita sambo kely roa nijanona teo an-tsisin'ny fary izy, fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratony. Ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay any Simona izy, dia nangataka taminy hiataka kely amin'ny tany, dia nipetraka teo an-tsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona, marosoa any amin'ny lalina dia latsao ny aratonareo azona azan-drano. Fa Simona namalaka nanao hoe, tompoko, mandritra ny alina nefa nikelezanay aina, nefa tsy nahazo na inona na inona. Avereny hoe mandritra ny alina, avereny hoe tsy nahazo na inona na inona. Misaotra anao. Kanefa noho ny teninao dia alatsaky ihany ny arato. Ary rehefa nataony izany dia nahazo azan-drano be dia be izy, ka efa nisitritra ny aratony. Ary izy nanatsika ny namany izay teo amin'ny sambo kely hafa mba ho avy hanampy azy. Tsy ho zakanao samirery ny fitahiana ho ataon'Andriamanitra rehefa Andriamanitra no mitaha. Na ny olona mahity azy hitady namana satria tsy zakany samirery. Ny Andriamanitra ao dia Andriamanitra. Dia avy reny ary nofenoiny ny sambo kely roa, ka efa saiky lentika avy amin'ny tsy nahazo ninina nameno sambo. Ary rehefa hitan'ny Simona Petera zany dia niankoka tamin'ny tongotry Jesosy izy ka nanao hoe, tompoko, miala amiko fa olomelika aho. Fa talanjona izy sy izay rehetra teo aminy noho ny habeny azan-drano izay azony. Avereny tsara, habeny azan-drano izay azony. Andriamanitra ny zavatra lehibe ny Andriamanitra ao. Andriamanitra ny zavatra goavana ny Andriamanitra ao. Andriamanitra ny zavatra lehibe ny Andriamanitra ao. Alleluia. Zany no mahatonga antsika hiantsena any France. Alleluia. Zany namanao any Frantsa isika nividy an'ilay caméra. Wow, amen, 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 amen. Sa zany makany am. Andiny fa folo ary toy izany koa Jakoba sy Jona zanaky Zebedio izay niombona raha tamin'ny Simona, dia hoy Jesosy tamin'ny Simona, aza matahotra, hatramin'izao ankehitriny zao dia olona kosa no azonao. Ary rehefa nampiantsona ny sambo keliny teo an-tanety izy dia nahafohy ny zavatra rehetra. Averiny nahafohy ny zavatra rehetra ka nanaraka ny Jesosy. Wow. Jona 21:1 hatramin'ny 11. Le teo iny Luka 5:1 hatramin'ny 11. Ty ndray Jona 21:1 hatramin'ny 11. Rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny mpianatra indray Jesosy teo amoron'ny ranomasin'ny Tiberiasy. Ary toy izao no nisehoany, niaraka Simona Petera sy Tomasy, izay atao hoe Didimo sy Natanaela, ilay avy tany Kana ny Galilea, sy ireo zanaky Zebedio ary mpianatra roa hafa koa. Hoy Simona Petera taminy, andeha anarato aho. Hoy ireo taminy, andeha hiaraka aminao koa izahay. Dia nandeha izy ka niditra ny sambo kely. Ary tamin'iny alina iny, tamin'inona hoe? Le tany aloha-tany teo nandritra ny alina. Eto tamin'iny alina iny, dia tsy nahazo na inona kory izy. Le teo aloha teo iny nandritra ny alina izy nanarato fa
tsy nahazo da inana iny eto ndray nanarato tamin'ity alina ity koa reo nandritra ny alina ihany ko fa tsy nahazo da inana iny. Misy fiainana ny verina, misy tsy fahombiazana ny verina, misy fiainany taloha ny verina taminy. Mahainao tsara ve ianao? Avereo ny nisy fiainany teo aloha ny verina ny ainany. Nisy fiainana efa nielany avereno lasa ny ainany indray. Misy tsy fahombiazana efa nielany ny verina ny ainany ray. Ary no nefa nazava ratsy ny andro dia alatsao amin'ny sisiny ankavanany sambo kely ny aratonareo. Mahafinaritra amin'ny tompo te zao raha tonga izy Satana amerina anao amin'ny fiainanao teo aloha, fa tonga koa Jesosy amerina anao amin'le fahombiazana efa natao tao. Ataovy aleloia mahafisandra sarava. Le tsy fahombiazany teo aloha iny niverena ny ainana. Fa le fahombiazana nasiony Jesosy tamin'ny voalohany tamin'ny antsony azy, iny ray naveriny Jesosy. Misy fiainana tsara be efa niainanao fa iny ho averina Andriamanitra aminao. Ary ho tsara lavitra anao ny tany aloha tany. Alleluia, alleluia, alleluia. Lazao ny eo akaikinao azafady, misy fiainana tsara be efa niainanao tany aloha tany. Ho averina Andriamanitra iainanao. Misy fifangadiavan'ny mpivady tany aloha tany zay efa tsy teo intsony. Ho averina Andriamanitra iny ray. Sisy zaro izy tamin'ny alatsao amin'ny sisiny ankavanany sambo kely ny aratonareo dia azo ianareo koa dia nalatsany izany ka tsy zakany nakarina noho ny abetsahany ny azandrano. No ninona tsara azafady? Ary hoy ny mpianatra izay tiany Jesosy tamin'ny Petera, ny tompo iry. Ary areny Simona Petera fa ny tompo iny dia nisikinany ny akanjo ivelany fa tsy ny akanjo izy. Fantatr'ireo ihany zany hoe tsy tiany tompo zavatra ataon'ireo, satria rehefa tonga ny tompo dia sikina malaky izy. Ka norotsaka teo amin'ny ranomasina izy, fa ny mpianatra sasany nandeha sambo kely ihany nisarika ny arato feno azandrano. Isy olona azo azandrano betsaka, isy olona azo fitahina matretrika, isy olona azo fitahina matretrika, isy olona vita zavatra goavagoavana. Amen, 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 amen. Ny kristianina dia eo amin'ny vavany ny heriny. Aza miatrika fiainana miaraka amina bouche fermée kristianina, fa sokafo ny vavanao anambarana izay lazain'Andriamanitra mombanao. Tanenina manao ny herin'ny kristianina dia eo amin'ny vavany. Lazao zay mbola tsy lazanao, ny herin'ny kristianina dia eo amin'ny vavany. Hainao misy hery any anatiny, fa mila misokatra ny vavany dia libere la hery ao anatiny, fototra la hery ao anatiny. Satana rehefa amotika ny olombelona tamin'ny voalohany, ny heriny menarana koa dia izy ao amin'ny vavany, ao amin'ny lelany. Ary zany nandavony any Adamo, zany nandavony any Eva. Fa rehefa nivoaka koa i Davida rehefa aviany niatrika ny Goliata teo amin'ny vavany ihany koa noho ny atrehany ny Goliata. Zay no mahatonga mampamerina teny ianao androany, tsy hoe ampareraka ny vavanao, fa ao amin'ny vavanao ny herinao androany dalaza. Andiny fa valo, fa ny mpianatra sasany nandeha aizitsika teo, andiny fafiritsika teo. Fa valo, fa ny mpianany sasany nandeha sambo kely ihany nisarika ny arato feno azandrano, fa tsy lavitra ny tany izy. Mitovy amin'le taloha tary ihany, nakisaka kely niala tamin'inona ny sambo tany amin'ny voalohany, niala tamin'ny tany. Eto indray ny sambo maninona tsy lavitra ny tany, fa tokony oranjato akio ihany. Raha vao niakatra teo an-tanety izy dia nahita afinarina teo sy azandrano teo ambony ny aromofo. Izy ary nampirehitra ny afo. Misy fitahina mahavariana ho tonga eo amin'ny fiainana.
tsy hita hoe iza ny nanao azy. Nahita afinarina teo sy hazan-drano teo ambony ny ary-mofo. Izy zavatra mipetra-potsiny ano ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Isitranao raha lasa nabavy-manano. Ary hoy Jesosy taminy, analao hazan-drano amin'ireo voazonareo teo. Dia niakatra Simona Petera ka nosariany hoe ho an-tanety ny arato feno hazan-drano vaventy. Hazan-drano maninona? Tamin'ilay taloha teo talanjo ra izy noho ny abeny hazan-drano. Eto indray hazan-drano 350 io hazan-drano vaventy io. Tsisy pirina nanoray azy. Ary na dia be tahaka izany aza izy dia tsy tritra ny arato. Esprit de réclamation. Jauna 8:36. Raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Maro aminareo reo nefa mahita rirany, mahita mangirany, mahita mazavazava. Ary ny fiangonana ihany koa efa manomboka mahita mazavazava, mahita rirana, manomboka misy mamirapiratra kely zany. Fa tsy eo ny farany itondran'Andriamanitra anao. Tsy eo ny farany itondran'Andriamanitra anao. Hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Andefanao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Anitatra anao Andriamanitra. Amin'ny Isaia 54 manomboka amin'ny 1 dia ozy manao hoe hitatra miankavianao ary hitatra miankavanana. Zany hoe extension. Raha mivarotra ianao amin'ny tsena anankiray io dia isena raindray isokatra, isena raindray isokatra. Halleluja. Raha mpianatra ianao efa maîtrisenao ny teny frantsay fa maîtrisenao ny teny anglisy. Za zao manomboka amin'ny herinandro hianatra teny anglisy amerikanina. Halleluja. Manomboka amin'ny herinandro hianatra teny anglisy amerikanina, tsy british fa amerikanina. Satria tory amin'ny teny anglisy amerikanina. Halleluja. Lazao ny namanao hitatra miankavianao, hitatra miankavanana ianao. Sitrapon'Andriamanitra ny hitanao raha lasa nabavy malala. Sitrapon'Andriamanitra ny hitondranao miakatra raha lasa nabavy malala. Tsy ny fidiny ianao mba ho ampahoriana, tsia. Tsy nateraka indray ianao mba ho ampijaliana indray, fa nateraka indray ianao mba hanjaka amin'izay. Nateraka indray ianao mba hanapaka amin'izay. Maninona ianao no nitsongaina voalohany tao amin'ny fianakavianao? Maninona ianao no nifidiana tao anatinareo printempo? Hoentin'Andriamanitra miakatra ianao mba hisintona an'ireo hafanao reo. Halleluja, halleluja, halleluja. Satana tsy faly ary mitady ny fomba rehetra anakanana olona anankiray ao anatin'ny fianakaviana raha te hiakatra izy. Ny fianakaviana manko manana ny fomba amam-panaony izay tsy voatery ankasitrahan'Andriamanitra. Manana ny fomba amam-panaony, manana ny fihetsiketsehany, manana ny kolotorany, manana ny ribany, manana ny kolotsainy, manana ny fanabeazany. Fa Andriamanitra indray manana fanabeazana hafa mihitsy, manana kolotsaina hafa mihitsy, manana fomba hafa mihitsy mba hahatonga anao illimité ny fiainanao. Illimité, tsy voasakan'ny ranomasina, tsy voasakan'ny abakabaka, tsy voasakan'ny rindrina efatra. Taovy halleluja. Za zao raha mitoreto atao fiangonana foran'ny voninahitra, tsy voasakan'ny ty rindrina ity fa maneran-tany afaka andeha ny filazantsarako. Nisy lehilahy atao hoe Jauna atao anatin'ny baiboly tsaroako etaona. Izy io dia manana planina manokana eo amin'ny fiainany Andriamanitra. Nanana planina manokana eo amin'ny fiainany Andriamanitra. Rehefa teraka izy dia ozy ny fianakaviana. Iza ny anaran'io zaza io? Satria ny papany tamin'io fotoana io mona ny sazian'Andriamanitra noho ny tsy finoana. Tena maliny reniny, Jauna ny anaran'io. Dia ozy ny fianakaviana. Fa hoana no Jauna ny anarany? Ny anaran'ny vadinao i Zakaria, ny anaranao Elizabeta. Tsisy ifandraisany mihitsy zany. Ary iza tamin'ny anaran'ny fianakaviantsika mba nitondra an'izany anarana izany? Tsy mety zany. Hitanao zany, le fianakaviana te hiazona anao eo amin'ny niveau nisy azy. Le
fianakaviana ty azonanao hoe atretritsika, zao ny fomba mampanaotsika, zao ny fiainatsika, zao ny fisainatsika. Fa Andriamanitra te tonanao miakatra ary te tona fiainana hafa mihitsy eo amin'ny fiainanao. Iza tamin'ny hafatsika ny mba nitondra an'izany anaran'izany ozy. Iza tsy fantatr'Andriamanitra fa hitondra, tsy fantatry hoe fianakavian'ireo fa hitondra fiainana vaovao izy. Olona hafa mihitsy itenenina namanao, olona hafa ianao anaty fianakavianao. Reo ve tsy efa niteny taminay ianao ty dia hafa mihitsy, lalanao ty dia hafa mihitsy. Eny marina zany, afo ty fa tsara ty, afo ty fa avy amin'Andriamanitra ity. Iza tamintsika mba mivavaka tamin'io fiangonana ivavahanao io, zaho eny manomboka azy voalohany. Alleluia, raha lasana vavana. Iza tsara azafady, zaho eny manomboka azy voalohany. Misy zavatra tsy mila mampalemy fanahinao fa mila mampaherisetra anao. Apetrao amin'ny toerany fahalemem-panahy, apetrao amin'ny toerany koa ny herisetra. Fa misy taona mila maherisetra ianao raha lasana vavana. Setrasetra na fanoloran-tena, setrasetra tsy azo sakanana, setrasetra andeha hivavaka, setrasetra tsy azo toerana, setrasetra vonona hatramin'ny farany. Amen. Ny malemy fanahy tsy midika hoe nasaina nijanona nandeha nivavaka ianao dia eny tsy maninona hoy ny tompo manekeny ivadinareo. Tena tiako fiangonana io ary betsaka ny fahasoavana efa niraisiko tamin'ny pasteur Zidor. Fa noho ny amin'ny teninao chéri, tiako ny tokantranontsika. Tsy maninona raha zany ampilamatsika. Inona ary ty? Zany ve le manekeny vadinareo? Ekeo ambony ny vadinao ny tompo. Tsy manana lanitra vomanao anao ny vadinao. Mitomany ny vitany rehefa maty anao dia andeviny dia mitady hafa izy rehefa lasa anao. Fenao lasa ny vereny amin'ny afobesatra tsy nahaiky ny tompo. Ny tompo ataovy amboniny raha lasana vava. Ambonino ny patron anao, ambonino ny ray aman-dreninao, ambonino ny lehibe anao ny ampiasany, ambonino ny vadinao, ambonino ny zanakao. Taovy aleloia mafifezany. Raha sitrapona mpianakaviana tsy hiova fiangonana izany ianao. Zay mianakavy fiangonana ray no nitezananay. Ny anabaviko niala tamin'ilay fiangonanay voalohany satria nanambady olona amina fiangonana anankiray zay tsy nitezananay izy. Na ny fitiavam-bady dia natao mariazy tany dia any ireo niova izy. Dia rehefa avy eo indray any nahita ny tompo ho atao batisy, be dia be ny fanontaniana napetraka tamiko. Ho atao batisy ianao, atao batisy. Efa fantatry pasteranareo efa vita batisy ianao. Tsy batisa ho ino tsy batisy zalo ino. Marary ny fony fianakaviana maheno an'izany satria ny azy fombafomba ny zava-dehibe aminy. Fa ny fombafomba tsy manova ny fiainako, fombafomba tsy manova ny fiainako, fombafomba tsy manova ny lohako bebe ditra ratsy iny, iny loha be tsy isy ilana azy iny, iny loha be tsy matao baty iny, tsy vaova ny fombafomba iny. Fa mila fivavahana tena manova, fivavahana tena manova. Lasako anao fa manovanao ty fivavahany ty. Tomony namanao, manovanao ty fivavahany ty hoe. Tena ho sakanana aza ianao hoe aza miverina any amin'ny fombafomba ianao. Tsy manovanao ny fombafomba hoe. Zao ny tenena amin'ireo olona manohatra anao reo. Zao hoe ny tianareo ny adalako teo aloha iny. Zany io fa zao noho le toro-tenena am-piangonana any. Tianareo ve nanoizako an'iny satria mbola misy réserve ato e. Raha mbola avoakanao le ambokambony ao iny, ny manala ny hoe aza tsy manahirana. Everina fa tsy manahirana ka mitondra anareo io. Satria mbola manana ambokambony sisa kely daholo, misy ampangopangony daholo ny tsirairay avy. Sady zany raha misy inona daholo. Ny sasany mody malefadefaka eto fa ny amin'ny vadiny any iny ny tena mahita faisany. Dia rehefa mihaino toro-tena eto dia raha mba fantatra dada finy vadika iny ane mbola manangatra ny elezana ohatrany aina ny tany anao reny. Mbola manana ambokambony sisa daholo. Ary zany ny mazava-dehibe ny toro-tena eto. Iny ambokambony iny ratsaratsana ny tenin'Andriamanitra. Ataovy aleloia mafy zany raha lasana mafana. Ka mbala
zao reny mitananao tsy andeha hivavaka eto reny aiza hoe tianareo le za taloha adala be iny na ianareo aza menatra toy zay zany iova zao fa raha tianareo le taloha iny tsy maninona ary fa ho avokako ary de miomana hoe fa ho avokako fa enao no mampitandrina fotsiny fomba nyrosonao zany tabe aleluia ralasena mavamalala so de anao tahaka ny petera lay mbola navita ny ady mbola nay nameliky sofin'olona izy rehefa nysamborona ny maître an'zareo Jesosy hokapaiko amin'ny sabatra va nisofiny sady mikapa mamely ihany tsy miandry valany dikan'izany mbola le ahafanifanana le melemele iny mbola atao ihany era ho avy nareo Jodasy nivadiky ilary Jodasy efa nisignale izy matio Barnabasy Marka ndao asiny satria Jesosy talohan'iny teny izy tsy manana sabatra andany amin'ny vity tenin'Andriamanitra ny tia Jesosy resany tany amin'ny brocataire izy nividy sabatra satria ny sainy mbola saisai nde voly kely ataona apôstôly inona mitady sabatra mbola tsy niova tsara teneno namanao mbola tsy niova tsara misy olona zany mbola tsy niova tsara fa Jesosy mitaiza azy foana ka nitondra sabatra tokoa ngiarainy zareo amin'io nandritry ny alina nivavaka atao Getsemane izy io misy sabatra eo akaikiny eo misy olona na de efa manao alimbavaka eto za mbola miarakaraka amin'ny sabatra izy eo fa manadana azy asiny teneno namanao ary io sabatra io lazao zao ry Petera ary io sabatra io zero tsara nandritry ny alina veranga izy nivavaka teo mbola misy sabatra ho aminy eo fa nanahirana azy tsy hita ny sofin'le maliko dikan'izany misy ambokambon-javatra kely eo ka io ambokambon-javatra io andao an'olo tena tsara ho an'ny tompo fa miala aminao io ralahy miala aminao io ranabavy miala aminao io ka za manao kosakitsakana an'izany ianao masoa atsika raha ty fivavahany ty ka zay ny tadiavin'ny fianakaviany John ho atao aminy hoe enao ry Elizabeta tsy mbola nisy ny aina amin'io zavatra iainanareo ato John fiaizandray ny anarany io kanefa Andriamanitra mihitsy nitoy ny John ny anarany anao batisan'i Jesosy ny mission anio misy zavatra ohatran'izany indraindray misy fiainana ny anany havanao tany aloha tany izay efa hafa mihitsy mitondrananao kanefa ny havanao mbola te hitananao amin'izany fiainana izany aza menatry ny manova style de vie aza menatry ny manova fomba fiainana hainao reny aza novavaka miantsoantso ao an-trano sy amin'ny fianakaviana andao androso fa izy ty lalana ity enao tsy niova finoana zany fa nandalina finoana enao tsy nivalina avo amin'ny fivavahana fa niditra lalina amin'ny fivavahana lazao ny tenanao za tsy niova finoana fa za nandalina finoana za tsy nivalina avo amin'ny fivavahana fa niditra lalina amin'ny fivavahana nisy fotoana novonjen'Andriamanitra i Petera tahaka ny namonjenana sy namonjenanao tsy nisy ezaka nataony Petera fa hitany Jesosy fotsiny hoe tenina sahirana i Petera aleo esorina ity fa tsara ny tompo rehefa sahirana i Petera maro ihany ny olona sahirana namodidina an' Jesosy teo fa tsy nanaovan'i Jesosy zavatra fa misy raha lasana baviny atao hoe olona nofidian'Andriamanitra sy natsoina Andriamanitra maro ihany ny olona sahirana tany ambadika tany fa ianao nofidian'Andriamanitra ho hivavaka eto nofidian'Andriamanitra ihain'ny torotenin'ny pasteur Isidore eto halleluia raha lasana bavy malala betsaka ny kasa talohanao fa tsy mbola tonga hatramin'ny androany maninona tsisy tosika avy amin'Andriamanitra tena nitondra azy fa ianao ny fotonin'Andriamanitra manokana no tsy tonga kisendrasendra eto ianao sarotra ny miditra eto sarotra ny atongavana eto satria tsy mora ny lalana mankeo amin'i Jesosy tsy mora ny lalana manatona an'Andriamanitra
fa matotonga entenao nampin'Andriamanitra manokana ianao. Raiso zava-dehibe zany raha lasy rabavy malala. Maro ny olona sahirana teo ny baiboly eny fanezina ny olona eo amin'ny Lioka 5. Iaino ny tenin'Andriamanitra. Ianao ve dia say laza fa tsy misy olona tsy misy atokana teo? Ianao ve dia say laza fa tsy misy olona bokany kosa teo? Ianao ve dia say laza fa tsy misy olona tsy manana asa teo? Fa tsy tamireniny mason'ny tompo. Misaoran'ny tompo ianao raha nanomboka nitodika taminao Andriamanitra. Zava-dehibe amiko loatra ny antsoin'Andriamanitra sy ny fidianany ahy hatramin'ny androany mbola eo amin'ny lalana ary vao maika mitady azy tsara. Vita ny toritenin'i Jesosy. Jesosy rehefa mahavita toriteny dia hiasa amin'izay. Zay mahatonga anteny aminao rehefa tapitra ny toriteny dia andao hivavaka fa hisetsika ao ataon'Andriamanitra. Fa rehefa vita ny toriteny dia mirava. Tsy zay. Ny antsika eto tsy ohatran'izany hoe vita toriteny dia motsia. Tsia, ohatrany hoe ny toriteny zany nahandro dia nivavaka amin'izay mihinana. Ao ambadik'izay rehefa ny sakafo ianao dia hitanao ny résultat ny sakafo nohaninao eo ny vatanao eo. Ao ambadiky ny toriteny misy vavaka. Ao ambadiky ny vavaka misy vokatra raha lasa rabavy malala. Ary tena vavaka no ataontsika eto androany. Ho iaho hoe tena vavaka. Ofert flosé manao vamenina amin'ny rehetra tsara ianareo. Tetony nahitako fa mba lina amin'ny fivelomanao koa Andriamanitra. Lina amin'ny fandraharahanao Andriamanitra. Lina amin'ny businessinao koa Andriamanitra. Ny Andriamanitra toriko aminao dia mitaha fivelomana. Mitaha business. Mitaha ny ara-bolanao. Lasao ny eonilanao mitaha ny ara-bolanao ny Andriamanitra eto e. Lasao izy mitaha ny fivelomanao ny Andriamanitra toriana eto. Misy olona milaza hoe fiainana mandrakizay ihany. Eno iara lasana bavy malala. Zany fiainana mandrakizay zany rehefa miala eto sika dia efa mandrakizay zany ihany. Ka eto temporaire, vetivety ny eto. Ka mavetivety azy tsy ampijaliana vetivety ianao fa tahina vetivety ao fitahina ambonin'ny tany. Miala eto nge tsy mila fiara. Miala eto nge tsy mila trano. Miala eto nge tsy mila vady. Dikan'izany eto no anomezana anao an'izany. Halleluja. Lasao izy eto ny anomezana trano anao. Eto ny anomezana fiara anao. Antany zoviana ihany ary venao vao azo trano e. Any an-danitra venao vao hitondra fiara hoe. Misy zavatra napetraka ny tompo ao anatinao ao. Entinao moana an'io. Entony hitrandrahanao an'io. Halleluja. Raha lasana bavy reto misy zavatra manana ny heriny. Ny herin'ny elefanta dia ny abeany. Ny herin'ny liona dia ny feoany. Vao mierina ny liona amin'ny maraina dia miforotra daholo ny biby rehetra ary mitsoka ny biby rehetra. Ny herin'ny diera vavy dia ny fiazakazany. Ny herin'ny voromahery dia ny fiakarany eny amin'ny avo. Fa ny herin'ny olombelona dia ny atotoany. Misy cerveau napetraka Andriamanitra ao anatinao ao. Halleluja, zao ny tenanao misy cerveau napetraka atao anatiko. Nisy taona le tomobile teo aloha iny moa efa Antananarivo efa nivadika nefa nisolo hafa izy ao. Fa mbola miandry kely misy entretien atao ao. Iny tomobile iny atao hoe Jumpy phase 3. Raha tsy diso le tomobile netiko teo aloha teo iny. Iny tomobile iny misy fotoana tamin'izy voanentina matanjaka io. Miakatra amin'iny androva iny mandeha mafy be mihitsy miakatra eny amin'ny androva iny, fikarana any androva iny. Fa nisy fotoana satria elektronika izy tamin'izay fotoana zay dia nisy zavatra nanahirana dia soloana motera tsotra amin'izay izy. Nosoloana ny atotoany. Rehefa solo ny atotoany miakatra amin'iny androva iny dia sahirankirana satria solo ny atotoany. Le vata be no mbola eo. Ny loko no mbola tsy niova. Ny numéro no mbola tsy niova. Chauffeur koa no mbola tsy niova fa niova ny atotoany. Satria ao amin'ny atotoany ny heriny. Dia tahak'izany ianao raha lasana bavy malala misy cerveau napetraka ao aminao ao. Io cerveau io tsy ilaina any an-danitra any io. Fa eto io cerveau-nao io no ampiasaina. Teneniny tenanao cerveau-ko ty ampiasaina eto ambonin'ny tany. Misy cerveau-ny olona mikatso.
misy servony olona tsy miasa tsara, tsisy menaka. Ary be dehibe zany olona tsy manana fitadidina, zavatra napetrany teto dia tsy tadidiny sady. Ozy lera namana anankiray resaka tamiko, miady papako sy mamako papa. Ny nampiady an'zareo dia resaka solomaso. Tsy hita ny solomasony. Rehefa tsy hita ny solomasony dia nifamaly tamin'ny papako izy. Hoe nalainao indray solomasoko, tsisy afa-tsy sika roa no mipetraka ato. Sa tsy naka solomasonao, ary ny solomasonao tsy mety amiko fa ianao rery ihany mety amin'iny. Solomasoko nalainao, tsisy olona ato ankoatry ny tsika roa, tsisy olona ato, ianao no naka an'iny. Mandra-patoandro ny andro dia niadra zareo tsy mifampiteny. Tonga n'izany any avy any, io papanareo resaka solomasony nampiady. Solomasony izy solomasoko tsy hitako tsisy afa-tsy zay roa ato. Ka inona ry ho amin'ny andronao io? Ny solomaso io zany amin'ny androny eo. Dia tsapaina, tena mantana ny ome, tena mahavariana, le rangako tsy mbola mahita ny solomaso amin'ny andronao ato. Fa variana miady. Le anankiray zany marary raha tsy mahita le eo amin'ny lohany. Fa le anankiray koa dia magaga fa dia miady amin'izao fotsiny, tsy mahita eo misy solomaso. Satria efa antitra dia tsy miasa tsara ny servo. Tenenao namanao mila ampiasaina ny servonao manomboka izao. Fa zao ny mahavariana, zay tsy vita ny servonao maolona, tonga Jesosy hiasa mahery, tonga Jesosy hanao zavatra, iotra no servonao. Hoy Jesosy, omeo analo ny sambonao hitaingenako fa zay toriteny. Ny zavatra hitako lalasana bavy eo anatin'ny Baiboly, raha Andriamanitra tianao zavatra eo amin'ny fiainanao dia maka zavatra aminao aloha izy. Ahoana tsara azafady? Raha Andriamanitra tianao zavatra eo amin'ny fiainanao dia maninona? Maka. Izy zany ohatriny hoe tompony mangataka atiny. Zareo tsara, izy nandehandeha eo ambonin'ny rano satria tompony rano. Kanefa nangataka rano tamin'ilay vehivavy Samaritana atao sikara. Omeo rano aho osotriko. Izy ny tompony rano nefa mangataka rano. Ka ny Jiosy manko sy ny Samaritana dia tsy mifankahazo tamin'ny fotoanandro satria ny Samaritana dia métis. Ny Jiosy fa métis dia tsy mifankahazo reo. Nahoana ianao Jiosy fa mangataka amiko, miresaka amiko nefa za vehivavy Samaritana. Raha mba fantatrao izay ny fanomezan'Andriamanitra sy izay niteny taminao hoe omeo rano aho osotriko, dia ianao nangataka tamiko dia nomeko rano velona. Izy mangataka rano io zany manana inona? Rano velona. Relasana bavy, ny olona tsy hotahina amin'ity fivavahana ity dia ny olona tsy vonona nome zavatra an'Andriamanitra. Satria izy mangataka aminao io, ananany maro zavatra angatahany aminao io. Oh, relasana bavy malala. Ananany maro zavatra mody angatahany aminao io. Mody angatahany aminao atao inona izy io? Anaovana ny asany, namokisana olona, kanefa ananany maro. Zareo tsara i Jesosy nangataka mofo 5 sy azan-drano 2. Inona ny misy any aminareo any? Mofo 5 sy azan-drano 2. Vao azo fotsiny iny, fa nga 5 nivoaka avy any an-danitra avy any. Porofoiny lanitra zany hoe any boulangerie matanjaka indrindra, any poissonnerie matanjaka indrindra. Tsy nisy sambo nitondra, tsy nisy ranomasina nitondrana ilay sambo misy azan-drano. Mody mangataka lazao ny namanao, mody mangataka izy hoe nefa tompony zavatra rehetra. Enoy tsara fa le zavatra tiany omenanao mihitsy no angatahany aminao. Tanao, izy tompony fotoana, anomenao fiainana mandrakizay fa mangataka ny fotoananao anomponao azy. Fa ny miandry anao inona? Fotoana mandrakizay miaraka aminy. Ka zay mba fotoananao eto no angatahany arahanao aminy. Aoko izany sambonao kisao kely ala amin'ny tany. Dia ohatran'izany koa ny nataony rehefa nahazo azan-drano betsaka ny apôstôly tamin'ny Jaona 21, ahoana izy? Analao amin'ny azan-drano vao ho azonareo. Andriamanitra zany prinsipany mihitsy ny maka zavatra any aminao, mba hanaova ny zavatra ho fiainanao. Zay no teo connexion. Connecté à moi ianareo mba hafako anao zavatra ho fiainanareo.
tsy manao zavatra satria ny ao an-tsainy dia zao gratuit ny zavatra ao amin'Andriamanitra. Andriamanitra tsara fanahy, Andriamanitra tia olona, Andriamanitra manome zavatra maimaim-pona, fa manana prinsipa izy raha lasina vavy malala. Misy zavatra alainy zay eo aminao ahafahany manao zavatra eo fiainanao. Zay ireo tsara ny olombelona voalohany teto ambony tany izy any anarany Adamo. Inona ny teniny tamin'ny Adamo? Ny azo rehetra manodidina ny saha azonao hinanana, fa ny afovoany kosa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsy azonao kitera. Dikan'izany anay io nomeko anao ny tany anjakao fa iry averenao amiko mba afahanao anjaka amin'ny tany. Fa jereo tsara ny afetseny Satana mba hahatonga ny Adama déconnecté amin'Andriamanitra dia tsy ny avelany tsoky-tiany io fa analao izy io. Rehefa nanalany dia voaraoka ny ala tao Edena izy. Be dia be ny olona voaraoka miala eo amin'ny Edenany noho ny tsy fahafoizany izay tokony ho an'Andriamanitra mba ahafahany manjaka. Misy zavatra mila omenao an'Andriamanitra ahafahan'Andriamanitra hiprantsihatra eo amin'ny fiainanao. Prinsipa izany raha lasina vavy malala. Maheno tsara va ianao? Akizao kely ala amin'ny tany ozy ny sambo vavy nanaratovany, sambo ny Petera. Taingana teo Jesosy ahafahany nampianatra olona marobe. Vita ny toriteny any amin'ny Petera no didian'i Jesosy. Tsy maintsy misy olona anankiray eto faravakeliny anaovan'Andriamanitra zavatra ny lehibe aoriana amin'ity toriteny ity. Firy faravakeliny? Ray faravakeliny. Naitaizana andehanan'i Jesosy raha lasana vavy ao anatin'ity baiboly ity dia tsy maintsy misy olona ray faravakeliny anaovan'ny zavatra. Na i Marka, na i Matteo, na i John, na i Luka samy mitantara. Rehefa tao Jeriko izy nisy olona ray nanaovan'ny zavatra tao. Zakaios. Rehefa tonga tao Naina izy nisy olona ray nanaovan'ny zavatra tao. Ilay vehivavy mpitondra tena matianaka. Rehefa tonga tao Kapernaum izy nisy olona ray nanaovan'ny zavatra faravakelany raha fozambavin'ny Petera. Tonga eto koa izy androany faravakelany misy olona ray eto anaovan'ny zavatra. Misy olona ray eto anaovan'ny zavatra. Zay olona mafana indrindra, lina indrindra, mirehatra indrindra, mangetaheta indrindra. Satria Andriamanitra mijery etaetan'ny olona. Andriamanitra mijery fahalinan'ny olona. Andriamanitra tsy mijery quantité fa qualité. Andriamanitra mahafoy quantité noho ny amina qualité. Andriamanitra mahafoy quantité noho ny amina qualité. Mahafoy abetsahana noho ny amina kalitao. Olona marobe ngeny nanaraka azy tao Jeriko fa nafoiny reny noho ny quantité any Zakaios tena mangetaheta n'Andriamanitra marina. Olona marobe nanaraka an Jesosy rehefa hiditra ao Jeriko fa nanaiky nijanona izy na isy embouteillage marobe azy amin'ireo vahoaka ireo na imonmonina aza fa misy inona noho ny amin'ilay Bartomeo nangetaheta. Nelan'ny vahoaka marobe quantité. Rehefa nisy an'ilay jero nangetaheta hoe mba tongava ao an-tranoko fa ny zanako vavy marary efa ho faty. Raha lasana vavy manahoana ny qualité ny fitadiavanao an'Andriamanitra androany. Manahoana ny qualité ny etaetanao any an-trano any. Fa ianao le bojoro vavolombelona matetika eto am-piangonana. Ianao le anaovan'Andriamanitra zavatra matetitetika eto am-piangonana raha vao mahita qualité na ara-panahy izy. Qualité na ara-panahy masina, marina, mahitsy, mangetaheta manao zavatra ho an'Andriamanitra. Todika tamin'izay Petera izy. Misy olona manko mbola tsy voavonjy fa fantatro ny tompo hoe raha voavonjy ty dia ho mafy loha ny filazany tsara. Misy olona mbola ivelany valany tompo fa hozy hoe raha azoko ity dia tena tsy azo tsy laitra akisoko intsony ny amin'ny fanomponana. Jereo izy mafoy izy manambatra latabatra misy telo. Izy rery no mipeyen'ireo labiera sy tsakinady ireo. Brochette, pistolet, aranan'akoho, atin'akoho, mbola mampirevoka lasopy tongotromby. Jereo labiera misy folo, coupage. Ao mbola misy eau gazeuse. Mbola omeny frais tikotiko koa ireo olona ireo rehefa andeha hody teo zay. Ozy ny tompo hoe raha vonjeko ty io fahafoizam-bolany amina maboto amin'io namany io ho afoiny amin'ny filazany tsara ny filany.
aleo vonjeko izy. Haleloya. Hitan'ny tompo maraina hariva manaparainy ny andro tsy miala mihitsy amina balle. Io miaritra toromaso dia ny tompo hoe ho vonjeko fa vita hiaro toro hivavaka manaparainy ny andro rehefa tonga mpanompoko. Raha lasana bavy tsy ny fidian'Andriamanitra ho azy ianao fa nisy kalitao efa hitan'ny tompo tao aminao. Lazao le olana misy zavatra efa hitan'ny tompo tao aminao hoe dia izany no nitondrananao eto. Izy ny resy lahatra amin'izany, izy ny resy lahatra amin'izany ataovana sao. Lazao hoe zazany. Mino an'izany fa ianao? Ozy rahalahy evangelistra hery tamiko. Zay dada tena mpanaraka taoka namaka izy. Tonga heraka izao Madagasikara izao sady mandeha mitady vola mamo. Mitady vola sady mamo. Voatetolo ny Madagasikara fa tily ararery azy tsy nandehanako. Sady mitady vola misotro. Mitady vola dia le toka mihitsy zany tena andehanana fa tsy dia hoe le vola zay tamin'izany mbola tsy manambady dia manenjika vavinaretana fa manaraka namana amin'ny adalany. Dia ozy ny tompo hoe fidiko. Walaiko mamlava kely io. Walaiko titoka kely io, belo kely io. Tavy aleluia lasana mamalala. Rehefa fidiko za mahita ny evangelistra tato ato. Mila ho isan'andro mitolona momba ny tiasan'Andriamanitra eo ambony ao. Mila mitolona. Le fitiavany tao kely lasa fitiavana an'Andriamanitra. Le herim-po ato amin'ny zavakafa tany aloha ho tonga herim-po ato amin'Andriamanitra raha lasana mamalala. Maherezy. Teneno intelo amin'ny namanao sady pepelo sorana. Maherezy. Le qualité anao raha lasana bavy. Misy aminareo tia qualité ny zavatra tsara tany aloha tany. Toy izy hoe fidiko teo amin'ny fiangonana foana ny voninahitra fa raha tonga ao dia miova io fiangonana io. Pastor izy tao rozy ataoko mitory teny fa izy indray alovany zava-misy rehetrarehetra fa tia zavatra tsara izy. Décoration tsara, voninkazo tsara, moquette tsara, zavatra rehetra ho tsara daholo satria tsy tia zavatra ratsiratsy io. Anotanina manao sao dia mba ianao zany hoe fa tsy tonga saina hoe ianao hatramin'ny androany. Ianao nge efa namany e. Ianao tsy natao hitsikera fa atao hanampy an'izay tsy ampy. Tsy ampy ny mason'ny pasteur irery fa mila ny masonao ihany koa hijery. Ary ampiasa ilay talentany anatinao any satria samy ny antson'Andriamanitra anao. Ary zany nampalelo an'i Jesosy tamin'ny Petera satria mandritry ny alina i Petera ny kely aina. Rehefa tamin'ny fitadiavam-bola fa mba nentin'i Jesosy teo amin'ny tendrombohitra anankiray fiovantare i Petera londolondony io domasony tsy natanty izy. Ho Jesosy ohatrohatry zao no nahitako azy tany amin'ny fitadiavana trondro a. Fa ty tendrombohitra ty zao ohatrany tsy mavita. Asa vela ho disy fanantenana ny tompo. Tamin'ilay nahitany anao tany aloha tany. Misy aminareo trombista grave be mihitsy tany aloha tany. Raha mbola resaka tromba, aya. Quezista tena ho. Ary zay zavatra rehetra nitenenina hoe fady anao ty. Isa maraina mamerina amin'ny zanako sy amin'ny zafinao. Fady atsika zao a. Dia zany tompo hoe fidiko ty. Fa rehefa tonga ho amiko ty ho saro-piaro amin'ny tenin'Andriamanitra. Ho saro-piaro amin'ny lalàn'Andriamanitra eo. Anana disipline ny fanomponana io rehefa tonga ato raha lasana bavy. Misy antony ny fitianana anao. Miakatra tsara ve ny moral anao zao. Anotaniny namanao miakatraakatra ve ny moral anao zao. Hoy Jesosy, alatsao amin'ny lalina ny aratinao ry Simona, ahazona ho azan-drano betsaka. Dia hoy Simona, ratry ny alina no efa nikely aina teto fa tsy nahazo na inona na inona. Tsisy ninina azoko. Eno hoe tsara raha lasana bavy. Misy fotoana na zavatra efa hainao zao aza tsy mahomby any ianao. Na efa nisy nanome antoka anao zao aza dia tsy tanteraka ihany. Nanome antoka hoe alaiko vady ianao tena alaiko vady manomboka paladihatra any tampon-doha ianao. Alaiko vady tena tiako hoentoko any amin'ny ray aman-dreniko ianao. Amin'ny tapabolana
tonga any a Madagasikara dia iresaka amiray aman-drenao dia ataony rahatsika ary vidianako tokotany ianao fandana mitady tany Antanambosotemba ianao fa nahita. Ary efa nilaza tamina mpanera eo vao tonga le vazahako iny a dia karakaraiko ianao fa tsy tanteraka izy. Misy asa efa nandrasanao ary efa vonona mihitsy ianao ary efa niomana mihitsy ianao ny CV anao tena ara-dalàna tsara ary resaka ny fanaovana tamin'le patron tao tamin'le mpampiasa tao ok zao mihitsy tsisy zavatra tokony hoe hampiasa saina intsony jerena to tsy tanteraka le izy. Misy rena kibony tany efa nipoaka izao ary efa niomakomana mihitsy ianao anangana trano. 100 millions alefako any amin'i Jesosy, 100 millions alefako any amin'ny dada ineniko mbola omeko. Efa raikitra izao mihitsy tonga ny fotoana to tsy hita le olona. Misy zavatra ohatrany hoe efa masaka izao raha lasana bava kanefa tsy masaka indray. Misy asa efa tokony ho azonao zao, efa manao entretien, ianao mahita hoe ok ny valiny kanefa tsy ok indray. Zany nazo an'i Petera tsy nazo ninenina izy kanefa zavatra efa hainy, zavatra efa ok, efa fantany hoe aty ny tokony misy mitrondro, tsy nazo ninenina. Raha lasana bavy misy fotoana porofoen'Andriamanitra mihitsy hoe olona ihany tsika ka mila n'Andriamanitra isika. Ary mety nahazo anao zany dia zany no anisany natongavanao teto. Tamin'ny voalohany koa ianao mety tena ianao no nitokafany vadinao indrindra fa tsisy vehivavy mitovy aminao ary nanaovany poezie mihitsy azy ianao ary alainy sary isaky ny mihetsika ianao dia apetany amin'ny rindrina ny sary. Nanao tatouage mihitsy azy izy dia ny anary anao no any amin'ny sandriny any kanefa dia tiarina to tsy zany ntsony no zava-misy. Misy zavatra hoe efa ok zao kanefa miova aty aorina, miova aty aorina. Fa hoy Jesosy tsy mifarany eto ny tantara iaraka isika manomboka izao fa fanombohan'ny fifankatiavantsika fotsiny dia hoentiko any amin'ny restaurant ianao poisson loka ho karakaraiko ianao arosage ny fiarahantsika raha misy olona sambany voatoky eto androany ka iaraka amin'i Jesosy zao ny lazaiko anao isy zavatra hitranga aorina ty fotoana ty. Taka ny olona vao mifankaty tonga dia restaurant zay tsy matakatakatra mba composé sa tsy zany tsisy olona miseho tsy manana zany mihitsy vao hifankaty tonga dia efa mavava ve aona mba vitany composé koa zao mavava manafinao tsisy an'izany a fa samby mibontsibontsina amizesizesita daholo na telefônina ny olona ny ramo maza motikitikitiana eo namboterana ny posina hatramin'ny olona tsy mpanamboatra volo firy volana aza nanamboatra volo ny sasany dia rehefa miaona mitombo koa ianao izy tsy mibontsibontsina fa misy arosage zay fa niaraka nareo. Evakeo tsara le zanaka dala rehefa niverina tamin'ny dadany fa tonga dia namonona ombo matavy nasiana kapa ny tongony peratra ny tanany akanjo fotsy be nomena azy. Maminano anao azy samba niverina amin'ny tompo androany isy zavatra ho ataon'ny tomponao ambadiky 10 minitra ity. Tovy alleluia mahafisandrana sanaba. Tahaka ny Petera vao tonga fotsiny io no nataon'Andriamanitra taminy. Anao zavatra amin'i Jesosy. Anatsao milalina ny anatinao zao nazo andrany betsaka. Rehefa nalatsaka tompoko hoy ny Baiboly fa talanjona ireo noho ny habeny azy andrano. No tahina Andriamanitra i Petera. No tahina Andriamanitra i Petera. Ahoana azafady saingo ny antsony Petera tsy ho mpanjono intsony fa hitory filazantsara ho mpanarahatolona. Fa tena mpandehanana teny ry Petera tsy sahirana. Raha lasana bavy tsy ho sahirana ianao miaraka amin'i Jesosy. Tsy ho sahirana ianao miaraka amin'i Jesosy. Tsy mbola hitako Petera mitarena tsy nahita hohanina. Ary tsy hitarena tsy hanankohanina ianao raha hiaraka amin'i Jesosy marina, raha hiaraka amin'i Jesosy marina.
Ny farana teto tsy sanina io. Ny fotoana inanan-kanina ny mety tsy misy tahaka anahy. Satria za tatoatona fotoana inanan-kanina za tsy misy. Tatoato tapabolana zay na fotoana inanan-kanina za tsy misy. Ao an-trano mahita an'izany. Mila tsy misy, mila tsy ho isy ny fotoana inanan-kanina noho ny amin'ny asan'Andriamanitra. Satria misy zavatra andrahoako aho. Ary masaka eo aoriana kely aho. Maro sika io ry pastera. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Maro sika io, amen, amen. Maro sika io, maro sika io. Misy zavatra ho masaka eo hoaniny zao tontolo zao aoriana kely eo. Tsy ho isy aminao zany tsinan-kanina izany. Fa teny am-pandehanana ny teny Petera niaraka tamin'i Jesosy karazam-pahagagana re zao hita zao. Ary raha hiaraka amin'i Jesosy ianao hita karazam-pahagagana. Maheretsa fotsiny ianao mivavaka. Afreto raha laloalika rehefa maraina ny andro any. Mba manao venao any an-trano. Mba mamorotra loalika venao ao an-trano. Fa zay koa ny olana e. Ianao tonga eto mivavaka fa any an-trano ianao tsy mivavaka. Ary zay no mahatonga anao tafiditra amina adalana satria tsy manana hery tsy hidirana amin'ny fakapanahy. Baiboly dia milaza hoe miareta-toro sy mivavaha ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. Dikan'izany raha tsy ampy fiaretan-toro ianao, raha tsy ampy fivavahana ianao, raha misy fakapanahy fantatra ihany tsy izy io fa miditra ianao. Miditra ianao na mombana vola io, na mombana vehivavy io, na mombana lehilahy io, na mombana sampy aza io, mbola hidiranao ihany. Ninona fakapanahy eo tsy manana hery tsy hidirana amin'io ianao. Raha tsy mahery mivavaka, raha lasana bavy tsy misy mahasolo ny toerana vavaka amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fiderana tsy mahasolo vavaka, fanatitra tsy mahasolo vavaka, falemem-panahy tsy mahasolo vavaka. Samy manana ny toerana rehetrarehetra zao. Fa na anao fanatitra ianao, na hideran'ny tompo ianao, na aninona ianao na aninona, fa rehefa anao tsy mivavaka dia le fototry ny fiainana maha-kristianina anao mihitsy ny tsy ao. Ary dia hiditra any amin'ny fakapanahy. Mety hamafy vola amin'ity fanjakan'Andriamanitra ity ianao, mety hanangana alitara isaky mihetsika ianao, kanefa rehefa tsy mivavaka ianao, mety anaty fakapanahy ianao, milentika anaty fakapanahy ianao, rava ianao. Tao mangina be nareo zany. Maheno tsara venao ralasana bavy. Inairay manko ianao efa manangana alitara, manao fanatitra dia tsy hitan'ny tompo ve ny alitarako iny, dia zany tompo hitako iny fa izy io tsisy vavaka. Nanangana na alitara Solomon, tona fanatitra be teo anatrehan'ny tompo 8 miliara tanoany ny valeran'ny fanatitra nataony, fa Solomon dia nivavaka. I Abrahama nitondra ny Isaka ho atao fanatitra tany amin'ny tendrombohitra Moria, efa zanany lahy tokana zao no atao fanatitra, fa izy nivavaka. Fiainam-bavaka i Abrahama nandresy lahatra n'Andriamanitra mba tsy ho dorany Sodoma. Ny insiste mihitsy izy, insistance, prière d'insistance, vavaka ankisisitra. Olombavaka, olombavaka. Eli nitondra fanatitra vato-trombilahy eny amin'ny tendrombohitra Karmela, ary nitondra ny rano zay ny fampitadiavana tamin'ny fotoan'andro ho atao fanatitra eo amin'ny alitara, fa izy olona vavaka. Olona vavaka. Ka izay no mahatonga ny alitaranao tsy mivadika zava-misy inaindray, satria vavaka ianao. 5% ny baterianao, baterian'ny telefony rehefa ho faty reny, rehefa manome signal hoe low bat. Vavaka raha lasana bavy malaza. Rehefa tsy ampivavaka ny mpino, sempotra ny ara-panahiny. Hanina tsy ahitany tsirony, torimaso tsy ahitany tsirony, vady tsy ahitany tsirony, zanaka tsy ahitany tsirony, satria natiora vaovao ny natioranao. Na inona tonga eo aminao tsy mahita fiainana ianao raha tsy ampivavaka, satria le maha-kristianina anao mihitsy ny tsy eo. Raha lasana bavy, ary zany mahatonga antsika maka fotoana maritra mivavaka eto. Iny vavaka ataontsika eto iny tsy ampy, fa zarina amin'io ianao mba ho lasa fiainanao rehefa tonga any an-trano. Mila mivavaka ianao. Mivavaka tsy terena. Raha terena koa io tsy mety.
fa mila sitraponao mihitsy no mitady an'Andriamanitra ao an-trano. Inandray ianao mandeha tsara ny fidiram-bolanao dia ataonao fanampinampiny kely fotsiny vavaka alohan'ny atory dia vavaka alohan'ny sakafo dia mahita zany ianao hoe satria fa mba malala mivavaka alohan'ny sakafo zany ange tsy bedinao na tsy manao ary tsy sozona hiditra aminao na tsy vavaka alohan'ny sakafo ianao. Sady zany sa kenda avy ianao raha tsy mivavaka alohan'ny sakafo fa mba matsiary fotsiny hoe zanak'Andriamanitra raha avy aminy reto aleo mba hisaotra azy alohan'ny hinanana. Tsy le vavaka fombafomba mody miresaka 4 misy mahantra reny nefa mahita 4 mihitsy manomena 10 azy. Tompo jereo zay mahantra tsy manan-koanina amin'izao fotoana izao amin'ity sakafo ity. Sasany eo ampinanan-kanina izy matsiaro ny mahantra azy. Iny andalana ny atsarovalao reny fa tsy ampinanan-kanina. Sady tsy hain'Andriamanitra reny tsisy fiantraikany amin'ny 4 mi. Ka tsy ohatran'ireny le mivavaka. Tsy le toko sampile alohan'ny atory. Masiny Maria renin'Andriamanitra mivavao anay mpanota. Tsy le raina izy any an-danitra isamahana, raina izy any an-danitra tsy zay fa mandohalitra manana-tanana miteny dia tompo mehoery aho Jesosy ary zay atonatoko ny herinao arovy amin'ny fakambana dia hitanao amin'ny tady ianao isan'andro avereno very flose avereno zay isaky ninona zavady dia rahanao maso ny ara-pananao. Raha vao hitanao tsy navita ianao androany mizaingana rapitso fa raha vanao tsy nanao iray andro dia itohitoyo dia ny hafaranao miditra tsy kelikely amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Miova ny fiteninao, miova ny fitafinao, miova ny fihetsikao, miova ny fisainanao ary manao ny fiainanao fiainan'izao tontolo izay ianao kanefa ohatran'ny mahazo aina. Vavaka raha lasina mafy. Zay no mahatonga anao mahita karazam-pagagana foany am-pandehanana iny. Ny fipoahana manko amin'ny fiarahan'ny tompo tsy isan'andro fa misy vanim-potoana izy io. Tamin'ny ianao vao nitodika tamin'ny tompo eo misy fipoahana izay. Zay mahatonga an'le an'ireny ange. Tany pastor Njaka zao matetika tonga eto izy andavanandro. Misy anabavy zay vao tonga tao nijory vavolombelona izy. Misy reny zany le vao tonga reny pasteur. Teneno namanao vao tonga ianao dia misy fipoahana zay hoe tsy vokatry ny nataonao fa kadony men'Andriamanitra anao satria faly izy fa tafaverina aminy ianao. Ohatran'ny zaza vao teraka tonga dia vidianana akanjo fa le efa elaela tao tsy mahazo. Vao mahita akanjo le reny tiako any zanako lia tiako anao any zanako fa le zokizoky eo tsy mahazo. Ny karama izy vao mahazo. Na manao zavatra mampietsi-poany ray aman-dreniny izy vao mahazo. Fa le vao teraka tonga dia mahazo. Ohatran'izany ny ao amin'ny tompo. Zay no mahatonga anareo vao tonga dia efa nisy fipoahana, nisy fitahina, nisy lalana ny sokatra. Fa manaraka tsy isan'izany intsony. Fa anjaranao ireny miady lavaka. Anjaranao ireny mandony vidiny. Anjaranao ireny no mitady an'Andriamanitra. Zay no mahatonga an'io ny ralasana vavy misy aminareo mitady fametrahan-tanana isaky ny mihetsika tsofrano. Tao tsy mandaitra le tsodrano. Tanao tsy le tsodrano ny tsy nandaitra fa tsy ny ampivavaka. Satria ianao mila mivavaka. Ary ty fiangonantsika ity dia fiangonana mivavaka. Mivavaka verene mivavaka. I pasteur anao dia pasteur mivavaka. Vatana pasteur anao dia vatana pasteur mivavaka. Dikan'izany ianao dia tokony olona mivavaka. Fa eny am-pandehanana eny ahita karazam-pahagagana ianao. Ny tananao isiositra manokana anasindrana ny marary. Raha hitady vola dia ho ambinina iny tananao iny. Rehefa mivavaka ianao dia mikorina ny herin'Andriamanitra amin'ireny tananao ireny. Rehefa mivavaka ianao hanam-pasahina anao zavatra. Dia misy fotoana amin'izay Andriamanitra hoe anaovako zavatra goavagoavany indray izy. Fa hitako ny fanoloran-tena ny tatoato. Zay mahatonga ana amin'ny teny tsy isan'andro izy no manao zavatra. Fa misy fotoana ny fiainanao rythme normal ohatry ny olona tsotra ireny ihany. Ohatry n'inona hoe azafady? Tovy amin'ilay olona tsotra ireny ihany rythme anao indraindray.
ohatra hoe chauffeur bajaj ianao dia mitovy amin'ny azon'ny olona ihany ny azonao, mivarotra ianao mitovy amin'ny azon'ny olona ihany ny azonao, kanefa ianao zanak'Andriamanitra. Ohatran'ny hoe rythme normal zay. Fa Andriamanitra mijery an'ilay vavaka ataonao isan'andro isan'andro, satria io vavaka io misy valany. Io vavaka io ohatran'ny hoe manangona hery ianao ao hoe angoninao, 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 angoninao. Toy izay Andriamanitra hoe hanapoaka zavatra amin'izay amin'ny hery miangona ao anatinao io. Isaky mivavaka ianao misy hery midinao, misy hery mirotsaka ao, misy zavatra milatsaka ao. Ataontsika hoe ty zany sio anankiray, dia misy robinet eo mitete le rano fa le tsy mety tsara ireny, dia mirotsaka eo, mirotsaka eo, mirotsaka eo. Angamba ataontsika hoe tapakandro dia feno rano ilay sio. Rehefa feno amin'izay izy alana teo amin'izay. Dia tahaka izany ianao le mivavaka io, tsy voatery hoe nivavaka ianao androany dia nitahin'Andriamanitra tamin'iny atoandro iny. Tsy zay mamitaka anao ny pasitera amin'ny teny an'izany, ary atonga anao reraka izany hoe za mivavaka fa tsy teo kokoa zay vokany. Tsy hoe nivavaka tamin'ny maraina ianao dia isy fiantraikany amin'ny folo. Mahainao tsara ve ianao? Tsy hoe nivavaka akory ianao androany tamin'ny fito dia misy fiantraikany amin'ny folo, na ny folo tamin'ny telo maraina ianao nandohalika nivavaka dia tamin'ny 5 nahita fiantraikany. Tsy ohatran'izany, fa fiainantsika isan'andro ny mivavaka. Dia misy hery mirotsaka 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 ao anatinao, dia hipoaka amin'izay io rehefa kelikely. Dia misy amin'izay ny atao hoe fipoahana. Dia rehefa tonga iny fipoahana iny, marobe ny zavatra miova. Zay reny efa tonga dia niova daholo ny latabatra, niova ny fandriana, niova ny rideau, ny zava-maneno novidiana tao an-trano, ny ankizy nanao akanjo vaovao. Halleluja! Dia reny nahoana tonga dia niova ny zavatra rehetra reny hoe tao anatin'ny fotoana fohy. Dia manantona ny pasteur aloha tonga teo am-piangonana, dada, zavy afaka mijery vavolombelona fa ahoana? Afaka mipetraka ve tsika satria etra ny tiako mba mahasarotra kely ilay izy, dia mipetraka tantara amin'izay ianao. Za isan'andro io manko misy zavatra ohatran'izao fa io tenin'Andriamanitra io raisiko. Mandalo ady ange za reny dada fa za tsy miteny satria za koa mino an'ilay Andriamanitra ivavahantsika eto. Ary raisiko tsara reny tsodranonao reny, raisiko tsara. Maro misy fotoana tena io vola io, misy fotoana tena milefa mihitsy, fa za tsy namotsitra mihitsy tazomiko ny teny fikasana. Indray mandeha zay dada tsy nanana fa 500 000 fa nafafiko, nandeha tongotra nandeha lody. Misy olona manao fiainana ohatran'izany, tsy milazana amin'izy izy, fa manana fiainana sakrifisy ohatr'izany. Fa misy olona vao nanao fanatitra 5,000 dia efa tabatabaina. 5,000 fanatitra nateriko androany, sambako nanao fanatitra 5,000. Halleluja, voninahitra ho an'i Jesosy. Fa misy olona manao zavatra tsy miteny mihitsy izy. Misy olona manao zavatra tsy miteny mihitsy izy. Fa zao dada, ho an'i Jesosy ny voninahitra fa dia no tahin'ny tompo zay. Amen. Nisy fipoahana, halleluja. Halleluja ho arana zany. Lazao hoe misy fipoahana hoe. Mahereza ianao mivavaka isan'andro. Farafahakeliny ora iray. Ho anao pino farafahakeliny mavita vavaka ora iray ianao ao anatin'ny 1 andro. Farafahakeliny ianao pino. Ianao mpiandraikitra tsy ampy zany. Ny pasitera moa tsy ho ampy zany. Hiteniteny foana raha mahazo micro. Adany ray. Jereo tsara raha lasana mbavy malala. Ny fiainan'ny Petera tamin'ny fiarahany tamin'ny tompo. Tsy isan'andro ny fipoahany, fa izy mahita hoaniny. Nisy fotoana nanana olana araboly ireo. Dia nasain'i Jesosy nanjono izy. Dia niazan-drano azony voalohany, sokafana ny vavany, fa nisy inona tao? Vola sekely. Misy fotoana sahirana araboly zay ianao. Lazao ny namanao, misy fotoana sahirana araboly zay ianao. Marina sa tsy marina zany? Misy fotoana manana an'ilay olana arabola tsy hita ahoana ary niregleko an'ilay hofatramy. Ahoana no iregleko an'ilay fianarany ankizy? Ahoana no andaminako an'irey andaminana? Fa rehefa tena hoe miaino an'Andriamanitra foana ianao dia misy taridalana omen'ny tompo.
na eno an Jesosy Petera nyteny taminy ry Simona ndany ianao manjona dia niazan-drano azonao voalohany sokafa ny vavany fa misy vola sekely ao na rano tanao eny am-pandehanana eny misy taridalana omeny tompo anao azahoanao vola misy taridalana omeny tompo anao anovany zava-misy fatiarina ty am'izay misy am'izay ny atao hoe nouvelle saison na hoe vanim-potoana vaovao ary mino fa maro ny efa anatin'ny vanim-potoana io zao ary manomboka nena fipoana am'izay sy sahirana intsony sy mijaly intsony Andriamanitra manokana lalana foana amen rehefa tonga le fotoana tsy ahita fahasairana antsony ianao miditra mitsetra Andriamanitra isaky ny misy moka kely vao manaikitra anao dia efa tonga izy avy rehefa tonga ny fotoanan'ny fipoanana Petera voalohany namaritra taniny olona namaritra tranony olona mitondra ny vidiny zavatra lafo teo tongotry ny apôstôly dikan'izany feno vola ry zalahy anaovana ny asan'ny tompo sy mba anaovana izay mba ilaina amin'ny fiainany amin'ny mampanompon'Andriamanitra azy nanomboka teo lazao amiko inona ny olan'ny Petera izay tsy nidiran'ny tompo atsehatra nampidirina tao an-tranomaizina izy tsy anjely veny mamoaka azy ihany ary rehefa tsy tonga ny anjely Gamaliel ny resaka tamin'ny mpandraraha ara-pivavahana sy ny ara-politika tamin'izay fotoana izay avoay ireo olona reo so ahita problème amin'Andriamanitra nareo na anjely ny irahany na olona no irahany mandeha tsara ve satria tonga amina saison anankiray izay amalina ny fiaretany amalina ny fanatitra nataony amalina nyreo vavaka nataony hatramin'izay ho tonga amin'izany vanim-potoana izany eny ianao raha lasana ho tonga amin'io saison io ane ianao izay iainanao amina fipoahana isanandro amin'izay apetiny izay rehetra ataonao amin'izay fa izao misy fotoana alohan'ny hidiranao amin'io saison io Satana amin'izay dia merina anao amin'ny fiainanao teo aloha satria indraindray misy ady ohatrany mafimafy izay ohatra ianao ka raha tsy ampivavaka ianao dia hiverin-dalana misy zavatra ohatrany mafimafy reglenao raha tsy ampivavaka ianao dia hiverin-dalana satria misy tetezana iampitana amina fiainam-boninahitra misy tetezana iampitana amina nouvelle saison zay rehetra matsapa fa nitahina ato tsy maintsy manan-javatra tantaraina momba amina zavatra ny aretana izy maheno tsara ve nareo raha lasana mafy io izy am'izay Jesosy Simona indro Satana hireklame anao Simona Satan vous a réclamé Satana hireklame anareo vous fa i Simona no resahany fa inareo zo reklameny ahoana ny atao réclamation midika ny réclamation fitarainana tsy manaiky na ihany ko fitakina ina dika ny réclamation hoe fitarainana tsy manaiky na hoe fitakina nanao réclamation ianao zay ny dikany hoe Satana hireklame anareo dia Satana te amerina ny Petera amin'ile fiainany teo aloha satria afaka andro vitsivitsy dia ho tonga apôstôly lehibe izy iaina ny voninahitra ataona fanan'olona marobe ho atao batisa ary tsy ho azo sakanana intsony efa tsinjo ny Satana io dia reklameny amin'izay zany raha lasana bavy no mahatonga anao rahalahy tsy avelan'ny Satana ho afaka amina fijangajangana reklameny jangajanga ianao satria hitany hoe hiditra amin'ny fiainam-boninahitra ty rangaty hiditra amin'ny fiainam-boninahitra ty anabavy ty dia atao izay atonga anao voazona amin'ile fiainana zay ny ainanao tany aloha izay fanelanao averiny ihany ianao mba tsy hidiranao amin'ile fiainam-boninahitra misy alatralatra malakilaky tany na faingapainga tany ianao tany aloha tany tsy milamindamina rehefa rabola dia efa hitany hoe io misy voninahitra miandry ianao dia ozy reklameko ty iaina amin'ny zavatra ny ainany teo aloha mba tsy ho tonga amin'io fiainana io reklameny ianao hitanao tsara ny zanak'Israely manana planina lehibe Andriamanitra eo aminy ho alefany a-Kanana i Mosesy no ny raha le tondra azy ihany
fa ireo reklamen'ny Satana. Non, ireo mihitsy ny tsovonina. Ozy reo aleo zay hijanona aty any. Arakaraky ny tenenanao taminay hoe tamin'ny Farao hoe ho avokato zay vao mainka mijaly zay zao. Tanao zany satria hiditra amina fanafana izy, hiditra amina voninahitra izy, ohatrany me mafimafy ny ady. Vao mainka nampitombona ny asa mafiny zareo tao Egypta tao. Ary tamin'ny voalohany nomena mololo ry zareo andronana an'ilay briky anaovana an'ilay trano lehibe tao Egypta. Fa rehefa ozy Mosesy hoe avoay ato ireto zanak'Israely eto fa iaina amin'ny voninahitra, inona no nitranga? Ry zareo mihitsy ny lasa mitady mololo ary lavitra ny toerana ahitana mololo. Fa taloha mandory mololo reo anaovana briky. Mandory briky reo dia reo any efa misy mololo vonona eo. Fa reo mihitsy mitady ohatrany hoe vao mainka mafy ny ady. Eno iarana sanabava raha mafy ny ady dia tonono ny voninahitra Andriamanitra, tonono ny herin'Andriamanitra, tonono ny teny fikasana, tonono ny tenin'Andriamanitra. Vavaka no atao. Fa Satana te hireklame ianao, miverindala ianao, miemotra ianao. Reo ndray ny tsovonina. Hatramin'izay ny resanao tamin'ny Farao hoe ho alana ato zay vao mainka mijaly zay, zay tsy ho any zany. Ary rehefa tafavoaka tao Egypta ireo dia mbola reklamen'ny Satana hiverina. Zany hoe raha satry ny Satana tsy ho tonga amin'ny voninahitra ianao, tsy ho tonga amin'ny anjara voatena ianao. Raha ny sitrapony ary za mahita an'izany raha lasanabavy. Za mitondra ny tiasan'Andriamanitra ity, mahita fa tena mitady ny fomba rehetra izy hiazonana antsika amina niveau ambany. Ary zany no mahatonga ato sa manaiky itsony. Misy taona efa tafakapakatra ambonimbony, reradreraka kely, varimbarina kely, tsy hitanao dia somary misy fiainana ny vavaka. Fa misy fiainana ny vavaka dia misy fiainana ihany koa ny voninahitran'Andriamanitra, ny asan'Andriamanitra. Dia izy hoe izy ity zany tsy mahazo mampidina tanana mihitsy mandrakizay, mandra-piala eto ambonin'ny tany, ary tsy mahazo mampiaina fiainam-bavaka. Dia izany tompo hoe tena mafy izy ity tompo, fa tena voninany amin'izany. Mafy izy ity fa tena voninany amin'izany, satria tsy moramora ny mamaky destiné zany. Tsy moramora, misy rindriny Jeriko mila vakina, misy ranomasina mena mila sokafana, misy olony Jordanina mila miatona. Zany nge no mahatonga ny fiainantsika nenay miodikodina aty alohan'ny ranomasina mena aty dia tsy miala-panenjika ianao. Inanay mahafaka ranomasina mena? Ny afaka ranomasina mena tsy dika hoe tonga any Kanana ianao, mbola misy olony Jordanina. Raha miala ny olony Jordanina tsy mividy, tsy midika hoe azonao Kanana, mbola misy Kananita ngeza be eo. Dikan'izany asa-bodinina mihitsy ny tananao amina vavaka, asa-bodinina mihitsy ny fanatitrao, mitoiza manaka ny altara, mitoiza mampirehitra avy eo amin'ny altaranao. Na altara arabola, na altara ara-bavaka. Halleluja. Misy nofy fahitana, nofy fahitana, nofy bebe ny jediamba mitsangana kely izy maty dia mahazo toerana. Ozy izy tamiko inona ny dika n'ity nofy ity data? Zaho izy tao anatina ala be anankiray, dia zaho anatin'io ala io izy tsy hitako izay ivoako anatin'ilay ala. Fery ambony iry izy misy roplanina mijery anahy. Io roplanina io mijery manara-maso azy eo. Zao any dikany, le iala na misaviny olona ianao, tsy iala ao anatina fiainana tsy mivoatra, satria ny anaty ala tsy misy fivoarana. Mazava aminao ve zany? Any anaty ala feno karazana biby, dia zany ny masina fiainana tsy avela hivoatra. Ary le roplanina dia ireo olona ireo manara-maso anao ara-panahy, satria eny amin'ny avo izy. Manara-maso anao aiza ho aiza izy zao, tsy avela hivoaka io. Mandrea tsara vera lasana vavamalala. Dia re hitany hoe tady hivoaka ianao amasininy ray ny odiny. Re hitany hoe io ianao fa tady isy fiovana, na misy olona manampy ianao, na misy anjely manampy ianao, iny ray izy mampiakatra ny heriny, mampitombo ny fanatitra ataony.
ka i Satana sy ny olon'ny Satana aza tsy mijanona mihitsy mba handrapialana eto ambonin'ny tany. Anao zay amotika anao, ianao koa aza mijanona mihitsy miakatra, aza mijanona mivavaka, aza mijanona manangana altara, aza mijanona mirehatra ho an'Andriamanitra. Tsy mahazo mangina ianao ny Baiboly na aro na alina, tsy mahazo mangina amara-panao ny fiainanao hoteraina amin'ny tany. Mitsangana eo anao mitsangana. Satria eo ambanin'ny ositra zao ary misy dikany matoa eto izy nitsaroko asandraton'ny tananao. Mety amin'ilay ala misy anao azao, miaraka amin'ny fansoran'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra. Ary amin'izao fotoana izao mandefa ny afon'Andriamanitra mibombarde an'io roplanina mijery anao io, dia ilay fanan'ny rana anara-maso anao. Manomboka izao tsy hitan'ny zareo tsony ianao. Tapaka ny réseau an'ireo, tapaka ny connexion an'ireo, tsy mahita anao intsony izy. Ary alefako ny herin'Andriamanitra analanao anatin'io ala io zao. Manisa telo dia tonga any aminao ny herin'Andriamanitra manalanao amin'izany ala izany. Ray, roa, telo. Sotra betsaka anao Jesosy, ny anara Jesosy, tsy ao intsony misy anao zao. Amen. Azo toerana. Ino tsara raha lasana-bavy, aza mamotsitra mihitsy ianao amina vavaka, fa tsy mora zany andova anjara voatendry zany. Na ny anjara voatendry aza sahirana anao vao mahafantatra hoe inona ny anjara voatendriko. Sahirana mitatone anao, miraparapa tanao amin'ny fiainana. Tsy voatery tonga dia fantatrao ny antson'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Sany no mahatonga anao manao zavakafa dia mijanona an'iray, manao zavakafa dia mijanona an'iray, manao zavakafa dia mijanona, satria tsy fantatrao tena antsonao amin'ny fiainana. Firy aminareo ireo nanjaitra teo aloha tsy nety nizaitra. Nivarotra mofo indray tsy nety nivarotra mofo. Nivarotra akanjo indray satria misy fipoahana ary amin'ny fivarotana akanjo, tsy nivarotra akanjo. Tsy nety nivarotra akanjo taxifone, kioska. Tsy nety ny kioska dia tsy tanao intsony ahoana ary ny atao, satria tsy fantatrao inona ny tena antsonao amin'ny fiainana. Tsy mora ny mamantatra anjara voatendriko. Na zaza sahirana na mantatra ny anjara voatendriko, fantatra fa mpitory teny aho, fa inona ny tena antsoko, inona ny tena nanirana ahy. Fa zaho misaotra amin'ny tompony amin'ny fahitana ny meny tompo antsika tato ato, izay tondrana anareo raha lasana-bavy malala, tondrana antsika miaraka. Fa ho fiangonana lehibe te amin'ny kontinantany Afrika zany farany voninahitra zany, tena Omega Église. Alleluia. Natao Omega Église dia fiangonana misy olona aman'arivony maromaro ao. Ny mamantatra anjara voatendry aza tsy mora, na ny mamantatra izay tokony ho vadinao aza tsy mora. Hafa le anganongano tambola kely izy any tiako aminareo ry vavy. Hafa zany. Fa tsy mora na mamantatra izay iza ny olon'ny tokantranoko, iza ny homme de ma destinée, femme de ma destinée. Tsy mora ny mamantatra azy. Fa rehefa fantanao indray izy ka hanatratra azy, tsy mora koa ny manatratra an'io. Zay lazaiko anao, mivavaka aza tao ambanin'ny zavatra. Mivavaka. Fa rehefa tsy ampivavaka ianao tsy maintsy mivily lalana. Ary zany no mahatonga anao ange fantatra hoe fahotany io iainanao io, fa tsy vitanao ny miala eo, satria tsy ampy-hery ianao, tsy ampivavaka ianao. Tena anay koa le fahotana lasa tianao le izy, satria ny ota tsy voatery zavatra marikoriko, fa mety mahafinaritra anao izy. Fangana parikoriko ilay voankazo tao Edena, mampitsiriritra, mateza ary mampahendry. Zay ohatra amin'ny araka tamin'ilay bandy iny lasa intelligente be mihitsy any. Ary metimety ny fiainako, tsy voatery zavatra mamparikoriko. Dikan'izany tsy mora ny miala amina zavatra ratsy, fa raha mivavaka ianao, Andriamanitra mamonjy ianao. Dia hoy Satana, hoy Jesosy, Simona, Satana ireklame anareo, nefa zany mivavaka ho anao, ho anareo. Ny vavaka ho anao
mba tsy ho levina ny finoanao zay tsara le teny ampiasain'i Jesosy. Simon, Simon, Satan vous a réclamé. Simona, Simona, Satana mireklame anareo fa zany vavaka ho anao mba tsy ho levina ny finoanao. Tika zany Satan Pierre io Petera io iankinana olona maro. Misy karazan'olona raha izy ny lava dia maro ny olona tsy tafarina miaraka aminy. Raha ianao ray mpianakaviana ny lava, fianakavianao rehetra lava daholo. Raha ianao ray mpianakaviana miemitra dia ny vady aman-janaka koa tsisy andeha hivavaka. Iankinan zavatra maro ianao. Teneno namanao iankinan zavatra maro ianao. Za fantatro fa iankinan zavatra maro. Dia le olona iankinan zavatra maro mihitsy ny tiany Satana reklamena. Ahoana le reklamena te réclamation teo? Fitakina. Dia inona ihany koa izy teo iny? Fitarainana tsy manaiky. Dikan'izany Satana zany mireklame Petera tsy tonga apôstôly lehibe zany. Petera tsy hidinany fanamasina zany. Petera tsy handeha parantany zany. Petera miverina manarato ianao. Miverina manarato ianao. Jerena tokoa raha lasa nabavy malala. Rehefa nitsangana tamin'ny matin'ny tompo dia voareklame nge Petera. Ny zavatra nangatahany Jesosy tsy Pierre, tsy Satana, tsy Simona, tsy ho voareklame fa ny finoany fotsiny tsy ho levina. Rehefa nitsangana tamin'ny matin'ny tompo dia hoy ny Baiboly teto. Luka 5 azavady. John 21:11. Rehefa afaka zany dia niseho tamin'ny mpianatra indray Jesosy teo amoron-dranomasiny Tiberias ary toy izao nisehoany niaraka Simona Petera. Tanao zany izy ny tête de liste teo. Niaraka Simona Petera sy Thomas zay atao Didimo sy ny namany. Andininy fahatelo. Hoy Simona Petera taminy andeha anarato aho. Dia hoy ireo taminy avereno azavady. Andeha araka aminao koa izahay. Zay le hoe Simon. Ry Simona. Ino Satana ireklame anareo. I Simona zany ny tratra voalohany. Dia niara voareklamer zareo. Dia hoy Simona andeha anarato nefa izy efa nalana tamin'izany. Dia tafaverina tamin'izany. Dia namany ihany koa niara tafaverina taminy. Dia tamin'izy nanarato tamin'ny voalohany le farany nalohana amin'izay nitompo azy tsy nahazo na inona na inona. Dia eto koa izy nandritra ny alina tsy nahazo na inona na inona. Dikan'izany misy fiainanao tany aloha tany dia nitompo averina aminao. Ianao zany elaela ianao vao tafiditra ato anaty tokantrano manambady ianao zao dia tiany Satana averina ho célibataire. Mère célibataire. Mandeha tsara ve ianao? Ho averiny tsy manambady. Dia misy fotoana aza tonga ao an-tsainao za hisaraka amin'ity vadiko ity. Karaha olo jiaby amin'ny sarabady io karaha velona. Réclamation zany. Toero zany. Amen. Réclamation Satana izany. Za te hisaraka amin'ity vadiko ity. Dikan'izany te hiverina amin'ilay fiainanao teo aloha ianao. Te ianao adalàna ianao satria fa fiainanao teo aloha zany. Misy fotoana ianao manana asa mandeha tsara zao. Misy fotoana ianao teo tsy miasa. Dia réclamer Satana averina tsy miasa io. Averina tsy miasa io. Averina mijaly io. Averina mahantra io. Ary misy fotoana ao anaty nofy. Ao anaty nofy. Ianao manambady ianao fa mahitanao ndray ao an-tranony ray aman-dreninao. Mahitanao mbola ao an-tranony ray aman-dreninao nefa ianao efa manambady. Esprit de réclamation ina tonga anao hiverina ao an-tranony ray aman-dreninao tokoa. Dia ao nareo mianakavy tsy misara mianakavy velona ray trano maty ray fasany. Misy fotoana ny fiainanao fa niakatraka
rehetra nisy vola mety tsara miova ny zavatra rehetra tsy misotro jus raha tsy any amin'ny grande surface tongany ianao dia maka ny reto fa taloha ianao reraka tera-tsemboka dia mividy sirop amin'ny épicerie eny sirop maitsomaitso reny mantolona inona mo popcorn sa inona ny anarale any inona manty ka inona koa le sasany reny pop drag izay tiara reraka iny anao mahafany eky ny anty mahafany ohatriny silo finananao aniny raraka etony sasany tetiarina ianao netinety ianao satria nanaraka an Jesosy lazao nao le metimety satria manaraka an Jesosy mety nandeha anao miaraka amina scooter kely aloha dia napetraka teo amin'ny grande surface mba jerijereo io mety miala bajazy ianao andraso eo bajazy fa za vetivety fotsiny tonga eo ianao maka ny reto ianao maka chariot ianao taloha ianao rehefa anao na misao 700 fa misy fotoana ianao miditra grande surface tonga dia maka azy ianao sedap patapolo presto sy ny tariny mila ho feno ny chariot fa eno iara lasana bavy malala fa misy l'esprit de réclamation dia merina anao am'le tsy nisy vola tany aloha ary misy fotoana manofy ianao alohan'ny iverenanao any misy nofy hitanao alohan'ny iverenanao any izay nofy manambara le fiainanao tany aloha ary ianao rehefa tsy ampivavaka dia manomboka sahirana ary zay no mahatonga misy olona tsy mpitrosa fa tafiditra amin'ireo satria efa tsy zatra sahirana intsony fa efa afaka tamin'izany izy efa zatra fiainana confort amin'izay dia alena mindrana ny ty mindrana tsy mindrana tsy mindrana tsy mba havitan'ny confort esprit de réclamation na ivavaka ho anio aza androany ianao alohanao mivavaka zay ro tsara fa petera nge tsy volona iverin-dalana mihitsy zay fotsy izy hoe na ho any an-tranomaizina azy ianao anaraka anao na ho any amin'ny fahafatesana anaraka anao tena nanolo tena izy fa ny olany petera tsy ampy le vavaka tsy ampy hery na ore iray aza tsy vitany raha tsy tianao ny voareklamen'ny satana ny fiainanao teo aloha vakio ny ora iray rehefa mivavaka ianao lazao namanao vakio ny ora iray rehefa mivavaka ianao manombono tsangana manombono tsangana lazao izy vakio ny ora iray rehefa mivavaka ianao reklameny ianao iverina amin'ny fiainanao teo aloha dia niverina nanarato petera fa hoy ny baiboly hoe tsy nahazo ninoninona izy tsy le fiainany teo aloha iny ve eo ny ainany io na io aza ny ositra maha-apôstôly na io aza ny titre maha-apôstôly efa akaikio le falebiazany iny izy no niemitra rehefa tena akaika zay voasarotra ny lalana matetika rehefa akaiko tonga zay vao tena reraka ianao matetika dia aza manaiko réclamen'ny satana efa eo avy tsy ela io no valim-bavaka aranasana ho an'izay miandro mariage io izy tsy ela io zay miandro fipoahana ara-pivelomana io izy tsy ela io zay miandro fipoahana fiangonana amin'ny voninahitra io izy tsy ela io tiako be ny amen nanao ny amin'izany un grand amen nataovy amen io izy ivavaka mafy tsika androany angataka ny herina andriamanitra eo ampandoalehana dia lazao hoe tsy miverina amin'ny fiainako teo aloha tsony azy satana tsy azonao averina amin'ny fiainako teo aloha tsy azonao averina amin'ny adalàna mety misy taona ianao matsiarotsiaro te fokasikara matsiarotsiaro te sokitoka matsiarotsiaro te anao sipa indray réclamation zany matsiarotsiaro ny namanao tany aloha
Matsiarotsiaro le hirahiran'izao tontolo zao rehefa harivariva ny andro, rehefa tsy ampivavaka ianao. Nisy ranamana ny asa tsambo, isaky ny hariva izy dia mivavaka dia mihira fiderana. Dia ny namany miarakaraka amina gitara dia mihirahira hiran'izao tontolo zao. Fa izy adalain'ireo namany reo, ianao zany dia tsy mba hiaraka hirevy aminay, tsy mba ho namanay ianao amin'ity filignana ity. Zaho zay miaraka amin'ny tombo tsy mety amiko. Sanandro miteny foana ny namany, ianao zany dia tsy mba hiaraka aminay. Fa misy fotoana tsy ampy-ampivavaka, tsy ampy-ampivavaka, tsy ampy-ampivavaka. Mihira am'izay ireo namany reo satria ianao rehefa ny andafy tia hira momba ny Madagasikara. Zay zavatra mahazo anao rehefa tia andafy ianao, tia zavatra gasigasy, tia zavatra mombamomba ny Madagasikara. Mihira am'izay ireo mpiasa tsambo reo. Manimanigny ny antala zao, manimanigny ny antala zao. Raha namany efa manomboka miaina ny fiainam-bavaka, isaky ny isanandro zany foana ny hira. Izy tsy mihira fa ny azy ao amin'i Jesosy. Rehefa manomboka miaina ny fiainam-bavaka, eo izy fa manomboka mihetsika ny tongony. Manimanigny ny antala zao, fa manomboka mihetsika ny tongony. Manimanigny ny antala zao, manomboka mihetsika ny tongony. Mandeha ny hira isanandro manomboka manaraka izy. Farany mihetsika ny molony. Manimanigny ny antala zao. Tafaroboka ary tafasotro toka niaraka tamin'ireo. Tanao zany, raha tokony ho isy anjara voatendry goavana miandry azy, tafaverin-dalana tany amin'izao tontolo zao izy. Rehefa manomboka hitany hoe tady hetsika ny ratsan-tongotra ao, tady hetsika ny tongotra ao, andeha mifanao no tany anao, midira malaky ao anaty vavaka. Midira ao anaty vavaka. Tsy maintsy tonga amin'ny anjara voatendrinao ianao aran'asa. Tsy maintsy tonga amin'ny anjara voatendrinao ianao. Ho averina tsy manambady zany, tsy ambinina izany. Ho averina hijaly sy andra izany, tsy ambinina izany. Averina amin'ny aretin'ny lazo anao zany, tsy ambinina izany. Manombo mivavaka dia mitenena amin'ny tompa-idino ato anatiko ny herinao, fa za tsy verina amin'ny fiainako teo aloha, ary tsay ato anatiko ny herinao, za tsy verina amin'ny fiainako teo aloha tsony. Avetrao dia mivavaha. Jesus, arutsao ato anatiko ny herinao Jesosy, arutsao ato anatiko ny herinao Tompo, arutsao ato anatiko ny herinao Jesosy amin'izao fotoana zao. Satria tsy tiako hiverina fiainako teo aloha, tsy tiako hiverina fiainako teo aloha. Aritoy ny herinao Jesosy, arutsao ny herinao Tompo, arutsao ato anatiko ato Jesosy ny herinao, arutsao ato anatiko ny herinao Jesosy. Satria teo teo lavitra Jesosy, teo eo na manjara voaterika Jesosy, teo omby amin'ny asanao ato Tompo, arutsao ato anatiko ny herinao Jesosy. Arutsao ato anatiko ny herinao, tsy tiako hiverin-dalana, tsy tiako hiverin-dalana, tsy tiako akeviana zao tontolo zao a Jesosy. Arutsay, manombomy, manangatra an'Andriamanitra anao, ahitona ato anatiko ny herinao e. Arutsao ato anatiko ny herinao e, ahitona ato anatiko ny herinao, arutsao zany herinao, arutsao zany herinao zany Jesosy, ahitona ato anatiko ny herinao Jesosy. Roka ny herinao hita ato anatiko Tompo, roka ny hita ato anatiko ny herinao Jesosy. Satria tsy tiako hiverin-dalana, tsy tiako andeana fiaina zao tontolo zao a, tsy tiako hiverina fiainako teo taloha, tsy tiako hiverina fiainako teo taloha Jesosy. Nanina réclamation ataony devola, fa tsy verina amin'izany a. Nina réclamation ataony devola, fa tonga dia hiambika, tonga dia mivavaka. Manompo mivavaka anao, manompo mivavaka anao, mangatany herin'Andriamanitra, mangatany herin'Andriamanitra anao tonga eto, mangatany herin'Andriamanitra anao, angatany herin'Andriamanitra. Rokanao farana ty mivavaka, rokanao farana ty mivavaka. Aza manao fivavaka mangatsitsika, aza manao fivavaka mangatsitsy. Oh Jesosy, mila mahery a Tompo, mila fieny herinao a Jesosy, mila fieny herinao a Jesosy, mila manao dingana, mila manao dingana. Raha io adiny ray vitako, anao dingana adiny roa, na adiny roa vitako, mila manao adiny telo. Satria Tompo, dia eo na manjara fahateloka, dia omby amin'ny kiasa anao toa. Oh Jesosy, mila zany koa Tompo, mikady
Mirazana Jesus. Stiki verna tsana kalua Tompo. Kiamunda, tenge lafta. Oh Jesus. Mitenena Jesus ana wanwan. Mitenena Jesus ana wanwan. Tenge lafta we. Ninina do reclamation de vula. Atende vula. Faita na tinvavaka. Muta na tinvavaka. Afana ivavaka. Oh Tompo. Afana ivavaka Jesus. Afana ivavaka Tompo. Ireta ivavaka. Sana vavaka mangigina. Fano ivavaka matanzaka. Ireta. Oh Tompo. Mukatena ireta na tinvavaka. Ireta wana tinvavaka Jesus. Tena ireta wana tinvavaka. Kanitaka na wana tinvavaka Jesus. Statistiku Tompo wana cry. Anya mzotuzao. Tompo wana tru. Awana timchana. Fita davana now. Amfan puna now. Amfifandasana now. Amfiterana now. Oh Jesus. Oka ireta Jesus. Mbona tifitaku. Niezaka. Totalu. Fatikitumbu. Tikitumba jana Jesus. Na kifamsieza kana top Jesus. Mbona tikitumba Jesus. Batiazu. Reclamation ton satana. Batiazu reclamation ton satana. Oh Jesus. Oka tena itumbu Jesus. Zama tumane mangata kanyono. Manu mresa kam Jesus no. Manu mresa kam Jesus no. Manu fanda ya Jesus no. Batiazu reclamation satana. Oh Tompo. Zama tungane tungam tuturanati. Tuyan rus Jesus. Tuyan rus Tompo. Tuyan rus Jesus. Asana tumaku feno. Akaru maku feno. Nana tungayetu. Na faba na tungayetu. Akaru maku feno minara Jesus. Akaru maku feno minara Jesus. Oh Jesus. Ulena mayera na tifunguna. Utarba. Ulena mayera Jesus. Uleta na tunfaba. Jesus. Satiti kusimba. Sati Jesus. Zate piyo na tifshana. Manakunya kuna ku. Stika iverundala na. Artikunya kuna kanaraka. Fatika wa mbu Jesus. Sami fava katwas. Mtene na Jesus we. Aptungu ya tona tukuzandre fava kisans. Tei tungu mna fava kisais. Fan fava kano fanem tungu. Fan fava ka fanem feracha. Sami mtene na Jesus atwande. Mina na wao. Mamena na ratkwan. Amnela na fava ka. Sami mia chwats. Umeweri sais. Afane mama kazani. Fane tonkava kisans. Aptungu ya na trenier now. Outside Jesus. Agatane manuka na nier now. Mamena na trials. Outside Jesus. Simana kizara spenier now. Ira fane feracha. Ira fane mpungu. Ira fane mantel after. Sami na chwatu ni rade matadwan. Sami magataka ni rade matsa. You like when you're now. Mamena na trials. Agatane manuka na nier no Tompo. Apotanza kana ya chwan. Manush kana ya chwan. Atunga ne marcha favaka. Atunga ne mamagiro kana za paras. Barriera. Atunga ne mamade kana za ula na zele basantana. Hallelujah. Sami magataka ni rade matsa. Mila ni now Tompo. Archa yetu ni now. Archa yam tirara ya fetu ni now. Auga potanza kana ni now. Auga mbera na ni now. Spelu yeri saya de matso. Sarse ni now sais. Sami favaka. Umeweri sawe. Archa yetu ni now Tompo. Archa yetu ni now. Mamena mnisambata tirara ya fetwan. Mapatanza kan tirara ya fetwan. Matunga tirara ya fumtungu. Matunga tirara ya fturera jera kamna favaka. Marcha mna favaka na tayura iraya sa. Sami favaka. Mitenena mtsososwe. Kielen yerku. Fayera fiam no dilek. Mina yeri sa
mangatana izy mitomboan'ny herana anatina ihany arotsay eto ny hery arotsay eto ny herinao arotsay eto ny herinao miketiny noforehetra Jesosy aho mangatana ny herinao androany ampitomboy mandrakariva amireto ny herinao arotsay eto ny herinao tompo arotsay eto ny herinao aidino eto ny herinao samy miatsoatso ny herin'Andriamanitra samy miatsoatso ny herin'Andriamanitra mameno hery anao androany tompo mameno hery anao androany tompo akasika anay androany ampatatsaka anay androany mampitombo anay androany tsy mety raha tsy feno hery tsy mety raha tsy feno herinao zay ampitomboina fivavaka any anatinay eny dia olombelona tahaka anay kanefa nahazo mivavaka zay faretam-bavaka izay nolainay mitenena amin'ny Jesosy ianao manomboka androany aho avavaka manomboka androany aho mavavaka samy mitena amin'ny Jesosy ampitomboina fivavaka any anatiko ampitomboina fivavaka any anatiko angatako manoka renao tompo indraindray izay tsy mahavavaka na amin'ny andro mampareraka anay zay no angatanay Andriamanitro zay no angatanay niretany afivavaka any anatina ihany ary eto any anatinay ny afinao ary eto any anatinay ny afinao miretareta any anatina ihany zay afanam-bavaka izay maharitra amina vavaka maharitra amina vavaka maharitra amina vavaka maharitra amina vavaka feno izay androany feno izay androany feno izay androany feno izay androany tompo arotsay aza mangingina tena vavaka natodiatsika eto azandrato ny tananao agnatao ny Andriamanitra mafanao manalasitady amina vavaka zany mafanao mihoatra midepase adiny ray adiny roa eo am-pandolina ny olona tery zany sy ampianarana tsy entanina rehefa mangata ny zavatra agnatao ny herin'Andriamanitra okameranao zany mila ny herinao izay Andriamanitro mila ny herinao izay ampio izay Andriamanitro mila ny herinao izay fa tsy tiana itsony iverina ny fanaonay tsy tiana izay Andriamanitro arina tompona fasy tsy tiana izay Andriamanitro isapaka itondrana anankiray ana amin'izao tontolo izao itondrana anankiray aty aminao tsy tiana izany Andriamanitro tsy tiana izany izany angataina ny herinao mananay lasitady amina vavaka mananay faretam-bavaka asandrato ny vavakao izay sady venao dia fareraka bebory dia milaza eny dia olombelona tahaka antsika ihany fa nahery ny vavaka izy eny dia olombelona tahaka anao ihany fa nahery ny vavaka izy mila ny herinao izay aza manaiky anao raha tsy mafanafana aza manaiky anao raha tsy tsemoka mangataka ny herin'Andriamanitra tsy somasoma nataontsika eto fa tena zavatra marina Jesosy tadavitsika eto ny herin'i Jesosy no angatantsika eto mila ny herinao izay charge ny herinao izay okanyherinao amelo lasa Jesosy hoe foazy rehefa anaty avavaka ato anatiko oka ifozany fanazany foazo Andriamanitro foazo lay fanaty avavaka foazo halleluja aza varimbarina foazo Andriamanitro foazo lay fanaty avavaka ato anatiko foazo zany lay fanaty avavaka ato anatiko samy mivavaka amin'izao fotoana izao toy izy nivavaka fa ho afaka ianao hitany voninahitry'Andriamanitra toy izy nivavaka
aza manakreklame satana zany ianao. Samy mivavaka amin'izao fotoana izao. Samy mivavaka. Angatao ilay afo ilay herin'Andriamanitra. Angatao ilay herin'Andriamanitra. Toy izy mivavaka, toy izy mivavaka, toy izy mivavaka. Jesosy miantso anao izay satria izay mila manana fiainam-bavaka, izay mila manana fitiavam-bavaka, izay mila manana etaetam-bavaka, izay mila manana faretam-bavaka, mila tsemboka didinitra izay miantsoantso anao. Vavaha mafy, lasana bavy. Atomboly fenao fa tsambotra ny vavaka ataonao zany. Samy mivavaka amin'izao fotoana izao. Ireto izay Jesosy, ireto izay miantso anao, ireto izay mitady ny tavanao. Mila ho raisinao ny fiainanay, mila ho raisinao izay mba hijoro, mila ho raisinao izay mba hiorona, mila ho raisinao izay Jesosy manakaiky anao bebe kokoa. Ireto izay amin'izao fotoana izao, ireto izay mila anao, ireto izay miantso anao, ireto izay mitady anao, ireto izay Jesosy. Tsy anakireraka izany izay, tsy anakiketraka izany izay tompo malala. Mila fiaino hery izay, mila tsara ny fanoloran-tenanay, tsara ny fanoloran-tenanay. Eo anatrehanao, raisy ny fiainanay Jesosy, raisy ny fiainanay Jesosy. Manao vavady amin'Andriamanitra, manao fanekena amin'Andriamanitra ianao, fanekena amin'ny Jesosy tompo. Manao vavady fa tsy verin-dalana ianao, na iza nenjika, na iza na ratsy, na iza na kivy, na iza nozonozony, na andalaty sarotra, na fiza antoetry, na inona zava-misy mitranga amin'ny fiainanao. Resao izy, teneno izy, teneno izy. Samy mivavaka amin'izao fotoana izao. Tia Jesosy hoe apetrako aminao ny fiainako, apetrako aminao no avoko, apetrako aminao no avoko ray manontolo. Andray anao Jesosy, toy izany mivavaka, toy izany mivavaka, toy izany mivavaka, toy izany mivavaka. Teneny Jesosy. Laza izy fa anompo azy ianao, anompo azy ianao, manaiky ny antsony, tsy andany antsony, tsy andositra ny antsony, fa manaiky ny antson'Andriamanitra ianao, manaiky ny antson'Andriamanitra ianao, manaiky ny antson'Andriamanitra ianao, manaiky ianao anara-dian'i Jesosy, manaiky ianao anolontena azy, manaiky ianao hifikotra aminy, manaiky ny antsonao a Jesosy ianao ny asanao ao. Iorona, anana faretanao, anaparetana Jesosy. Vavara sitraka ao, asanrato ny vavaka, asanrato ny vavaka, asanrato ny vavaka. Okena ho tsembotsemboka, ho dinidinitra tsara mihitsy. Tena matsapa hoe mivavaka ianao zany. Jesosy ho raisy ny fiainanay, raisy izay Jesosy, raisy izay Jesosy, raisy ny fiainanay, raisy izay favona nomponao. Reto izay Jesosy mbola manaiky anompo anao, manaiky anara-dianao, manaiky anolotenao anao, raisy ny fiainanay. Reto izay Jesosy, reto izay Jesosy. Manaova fanekena amin'ilay Andriamanitra ao, tenena amin'ilay Andriamanitra ao androany, tenena amin'ilay Andriamanitra ao androany. Raisy izay Jesosy, raisy ny fiainanay, raisy ny fiainanay mba tsy hanalavitra anao, raisy ny fiainanay mba tsy hanalavitra anao. Toy izany mivavaka, toy izany mivavaka, toy izany mivavaka. Teneny Jesosy fa ho tia azy ianao, ho tia azy, ho tia ny asany, tia nompo azy. Anana fafozana, anana fafozana amin'ny asan'Andriamanitra. Ho tia Jesosy amin'ny folo rehetra, amin'ny saino rehetra, amin'ny fanano rehetrarehetra, amin'ny heriny rehetrarehetra. Ho tia azy ianao, ho tia azy ianao. Raisy ny fiainanay Jesosy amin'izao fotoana izao. Raisy ny fiainanay tsara, raisy ny fiainanay anakaiky ianao, raisy ny fiainanay Jesosy. Ampitomboky ny fitiavako anao Jesosy hoe, ampitomboky ny fitiavako anao, ampitomboky ny fitiavako anao, ampitomboky ny fitiavako vavaka, fanoloran-tena, fanetretena. Teneno izy, ampitomboanao zany rehetrarehetra zany, ampitomboanao zany rehetrarehetra zany. Raisy izay Jesosy, raisy ny fiainanay Jesosy, raisy izay Jesosy. Fa vonona zay anompo anao, vonona zay anara-dianao, anolontena aminao, hifikotra aminao. Tsy ala aminao Jesosy, tsy ala aminao Jesosy. Raisy izay, raisy izay, raisy ny ankizy madinika, tanora ray mpianakaviana, reny mpianakaviana. Raisy ny fiainanay Jesosy, raisy ny fiainanay.
Jesosy any afaka manasitrana anao, manangana ny fiainana. Jesosy any afaka manasitrana anao, raisy ny fiainana Jesosy. Asarato ny tananao, ianao Jesosy no manasitrana, mifantoka tsara ianao. Ianao Jesosy no manasitrana, Ka tsy anafelako ny aretiko, ka tsy anafelako ny aretiko. indra fotsy efa Indra fo nao tsy hay faritana, manamaivana ny zoka hoentiko. no manamaivana ny zioka etiko. Ianao le nombo tao an-Kalvary, Ianao ray nomboteo Kalvary, no anatsinako ny fiainako akeo amin'ny fiainanao. no anakinako ny fiainako. Ianao mahita ny ati-tsaiko aty, Ianao mahita ny ati-tsaiko ety, mahatenako ambody ny marainako. no antenaiko amonjiny Atsarato ny tananao, marainako. tsy avelako ianao Jesosy, aza avela izy. Tsy avelako ianao Jesosy, raha tsy mandray ny tanako, raha tsy mandray ny tanako. Ka idongiko tsotro izao, ka idongiko tsotro izao. Arena sy fanananao izy, Arena sy lazao izy. Mamanana n'iza no zasy anao fa tsy Jesosy. Mamanana ny zabura, Fa ianao no tokiko atoa metoraka aminy, mira manetoraka amin'ny Jesosy ianao. Iraiko sady zokiko, tsy avelako ianao Jesosy, tsy avelako ianao Jesosy, teneny mafy izy. Tsy avelako ianao Jesosy, raha tsy mandray ny tanako, ny tanako. Ka idongiko tsotro izao. Arena sy fananantsika Jesosy. Azao mafy izy, mamanana n'iza no aho. Fa ianao no tokiko, matoa metoraka aminao, matoa miantoraka amina. Iraiko sady zokiko, rirako sady zokiko. Tia Jesosy raha toka sitraka, andray ianao izy. Miaraka amin'ny atoako, manolo tena, manolo tena odiovina, manolo lamina ny foloko, anony lamina ony finovako. Natony voatsy nampibitika azy, mitro tanana ny fonao. Navelanao ny ety efa ao amporo, miantefa ao. Misombo raha ranao mipitika, misomindra mipitika. Zay dia efa ampy anovana tokoa.
misy fiainana lehibe ao amin'Andriamanitra. Na tsy nazo ninina sy Petera dia hoy Jesosy hoe tsy eo rano mihitsy ny tsy misy trondro ry Petera, fa ianao mihitsy ny tsy mbola nataoko nahazo. Alatsaho amin'ny lalina ny aratinao fa isazan-drano be dehibe ho ataoko ao. Tena misy fiainana lehibe ao amin'Andriamanitra, misy fiainana tsara lavitra, mbola tsy nandramanao akory fa tiany tompo ianao hiditra lalina, andatsaka rato amin'ny lalindalina. Vakio ny vavakadiny ray isan'andro ao an-trano. Ho anao pino, iza le pino resahako, mety tsy mbola misy andraikitra ianao eto fa mivavaka ianao ato. Vakio ny ray isan'andro, fa aza maraina be adiny ray faravakeliny isan'andro. Vakio zany ianao efa manana andraikitra, midira lalindalina kokoa, satria ianao manana andraikitra. Misy fitahina lehibe kokoa miandry ianao, fiainana tsaratsara kokoa miandry ianao, sady boninahitra misy kokoa miandry ianao any an-danitra. Ho antsika mpitandrina, ho antsika evangelista, ho antsika somary manana andraikitra ambonimbony, manafaka olona ato anatin'ny fiangonana, andao hiditra lalindalina isika. Andao tena hiditra lalindalina isika amina vavaka, fa misy zavatra tsy hita raha tsy miditra lalina ianao. Alatsaony amin'ny lalina ny aratinao izy, azona zan-drano betsaka. Afaka ny antso ny trondro tetỳ amoron-drano Jesosy hoe aoka ny trondro ankaty dia hiditra amin'ny aratony, fa tsy ny trondro ny natsoina fa i Petera ny nasaina niditra lalina. Midira lalindalina raha lasana bazo, midira lalindalina amin'ny fianomponan'Andriamanitra, midira any amin'ny batisa any mihitsy, mandraisa andraikitra zay mbola tsy manana andraikitra. Rehefa tsy nazo ninina ireo tamin'ny Jaona toko faha-1 amby 20 dia hoy koa Jesosy hoe alatsaho amin'ny sisiny ankavanany sambo kely ny arato, alatsaho. Midira lalindalina amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, amin'ny fanarahana ny tenin'Andriamanitra, fankatoavana, tsy henona fotsiny io toroteny io, fankatoavana, fa misy hazan-drano vaventy miandry ianao. Midira lalindalina amin'ny fahafoizan-tena, fahafoizana fotoana. Petera nanome ny sambony anaovana ny asan'Andriamanitra. Rehefa avy eo nalainy ray ny sambo iny dia tsy nahazo nenenina izy. Mety nisy fotoana tokoa ianao tena nisy fipoahana, satria nafoy tamin'ny asan'Andriamanitra tetỳ aoriana dia tsy nanome intsony ianao. Rehefa tsy nanome intsony ianao, rehefa nitsahatra nanome ianao dia nanomboka teo dia tsy nahazo nenenina intsony ianao. Aza mitsahatra manome raha lasana bava, aza mitsahatra mahafoy, aza miteny mihitsy efa betsaka izay nataoko izay ka hijanona amin'izay aho. Fa rehefa nalainy Petera indray sambo izay efa natokana andehanana hitoriana filazantsara dia nitsahatra koa ny fitahina. Vavaka tiako ataontsika amin'izao faharoa izao dia tsy hitsahatra hanome aho Tompo, hitoy hanome aho. Tsy hitsahatra hivavaka, hitoy hivavaka. Tsy hitsahatra fohy fotoana, hitoy afohy fotoana. Ninina zavatra efa neverinao efa ampy izay, toy izy indray samy mivavaka. Ataovy mafy, tsy baikony ianao mivavaka. Za tsy teny mihitsy Jesosy efa maro izay nataoko izay, nefa maro izay nomeko izay. Ilainay izay mieritreritra efa maro izay nataonay izay, efa betsaka ny nomenay, efa maro ny vavaka nataonay. Na zaza efa tratran'izany hoe efa nanao fivalikanina lavalava ka hiandra ny vokana amin'izay, fa tsy ankasotrahanao zany. Vonina iray any anohy Tompo hivavaka hitady anao, ary vonina mbola afoy an-tranona ohatrinona efa navavaka tamin'ny fanjakanao, ary vao mainka ampitombo an'izany aza. Tenena mafy miretareta rehefa mivavaka.
Mivavana wanao dia no mitselony mivavah. Jesus io mety efa tena nanao tokoa ary mety efa nivavaka tokoa ka hoy aho hoe efa betsaky zay vavaka nataoko zay fa raha ny tenina ho androany Jesosy dia milaza fa mila mitohy mivavaka adiny ray farafakely isanandro ary mila mamaky dora iray. Nisy fotoana repetera avere nisy fotoana repetera tsy navita na ore iray aza reklameny Satana izy dia niverina tamin'ny fiainany teolo tsy dia hiverina amin'ny fiainako teolo ntsony a Jesosy tsy dia hiverina ho sahira intsony a tsy dia hiverina hijaly intsony a tsy dia hiverina alahelo intsony a ampy zay itoy hivavaka aho itoy hafohy fotoana aho itoy hafohy tena aho amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eno ekera lasana ba. Dinio ekele fiainanao taloha iny ho anao zay efa tsy tao anatin'izany intsony. Mety misy aminareo vetivety ny tonga teto. Misy amintsika efa somary efa tsy tany amin'ilay fiainanao taloha iny intsony. Satana tia amerina anao any. Le efa nazahoany anao tiany mbola amerenana anao ndray. Anio na vers Flosea ndraiky amin'izao fotoana izao. Misy taranak'olona nanombo tromba. Renao tena miezaka mivavaka fa le tromba anao topoiny razambe anao no mireklame anao anainy. Ary misy aza manofo tromba mihitsy amin'ny alina. Misy arin'Andriamanitra miasa any aminao vers Flosea any amin'izao fotoana izao any ambadika any. Ary isy fanafana lehibe ataon'Andriamanitra androany. Misy tokantrano milamina be zao mandeha tsara zao reklameny Satana hoe atao misaraka ireo. Misy fiainana efa mandeha tsara izao atao Satana mikatso tampoka ho averiny hijaly indray misahirana indray. Androany tsy eketsika izany. Tsy eketsika izany. Raha tsy tia naika an'izany anefa ianao mila mivavaka foana ianao. Fa tsy tantan'ny Satana ny afin'Andriamanitra. Faharoa, mahatonga vita mireklame anao i Satana. Mahatonga vita mireklame anao misy alitara koa mitsangana indray. Misy fanatotra naterin'ny olona ao dia miteny ilay fanatotra dia miteny.
le sacrifice bar miteny ny fanatitra amerina anao amin'ny fiainana ambany fa androany tsiketsika izany mijoro eto amin'ity altara ity androany mivavaka eto manao voalohany indrindra tratrana réclamation na fiainam-pianakaviana ny fiainana nahazo anareo mianakavy efa tsy tamin'izany intsony no misy anao fa tiany satana ho averina amin'izany ianao réclamation familiale na rehetra amerina anao any amin'ny fisaraha-panambadiana satria efa nahazo ny ray aman-dreninao zany amerina anao any amin'ny fanitrana sy ny fijaliana satria nareo mianakavy ny aina tamin'izany daholy mivavaka eto azao mikasika anao ny herinandriamanitra ianao natolotra ho an'ny satana satria misy aminareo ireo natolotra ho an'ny satana nomena anazy mihitsy ianao dia ianao zao nanolo tena ho an'i jesosy te ozy izy hoe takina io fa nenay io sy avelanay andeha lavitra eo asy hoe espasy malalaka io fa mifeno ty toerany ty anao ozy satana hoe nefa nomenanay io efa nomenanay io ozy izy efa nomenanay io ozy fa tsy avelanay andeha lavitra zany nenay io ozy izy réclame azy satana réclame azy satana hoe nenay io tsy lasa lavitra zany io mandehana ty manatona ty fa mifankahita eto sika androany misy aminareo rehefa afaka fa mbola misy amikamo zavatra kely na efa tena afaka tahaka ny zanak'Israely efa afaka tao Egypta mbola nenjeny farao ray ho averinay ao an-tanànanay io ny sasany aza dia te hiverina mihitsy misy aminareo tado tafaverina eo amin'ny fijaliany taloha tado tafaverina amin'ny fahantrano taloha tado tafaverina amin'ny fahasairana ny taloha tado tafaverina amin'ny fitondran-tena ratsy ny taloha rehetra eto amin'ny altara ny afin'Andriamanitra ary zay efa nivavaka fa hisy afo eto amin'ny altara eto misy afo eto amin'ity toerana ity misy aminareo fady mivavaka dia manolo tena ianao zao areo atao bakisa dia ozy satana nenina io tsy avelako zany tsy avelako efa nalaterako aomby efa nalaterako aomby tsy avelako fa nenaka io zanako tsy avelako zany fa izy ianao izy efa nofidiko izaka ianao nanao foaty zany azahoako amin'ny mamany fa iza koa ianao voalohany natolotrako any zanako voalohany tsy avelako zany fa nenaka io fa iza ianao io izy izy ianao izy ianao rakoto mamonjy na iza ao nilaza vany satana réclame satana ho averina amin'ny fiainany taloha réclame ho averina misy aminareo andehanany fianakaviana amin'ny fanimpotsampy mba hiala hivavaka mba hiverina ny ray ary misy aminareo efa niteny mihitsy ny bebenao tany aloha hoe za hipetraka aminao ty zavatra atao amiko ty afindrako aminao any androany zay rehetra tady ho afaka nefa tsy mety afaka androany ny fotoana nafahan'Andriamanitra azy ny afin'Andriamanitra efa nivavaka omaly ho feno afo ty toerana ray manontolo ity feno afo n'Andriamanitra hatrany amin'ny overflow zeyany overflow be ankoatrano afo n'Andriamanitra hatrany amin'ny Facebook any afo n'Andriamanitra na
mananasy. Ny afon'Andriamanitra mandoro ny esprit de réclamation. Réclamer Satana ianao hoe tsy avelana ianambady zany io. Fa tato afaka izy zany, tato afaka izy zany, tato afaka izy zany. Tsy avelana ianam-karena io, tsy avelana ianam-bola io, tsy avelana io atao batisa io, tsy avelana io anasan'Andriamanitra io, tsy avelana io amin'ny tokantrano. Afon Jesosy, afon Jesosy. Avereny zao, afon Jesosy, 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 afon Jesosy. Any aminao very Flosiany mandoro ny afon Jesosy. Zay mandeha zay misy fiatsena any dia hoentona mankaty. Tsy maintsy afaka ianao androany. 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 Ianareo natolotra ho amin'ny devoly. Atolotra an'Andriamanitra na ianao zao. Atolotra an' Jesosy ianao zao. Atolotra an'Andriamanitra ianao zao. Devoliza no afaka isakana an'izany. Devoliza. Devoliza. Devoliza no afaka hijanona ao anatinao. Ianao efa natolotra ho an'Andriamanitra. Devoliza. Devoliza. Afon Jesosy. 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 Maneno kiterati. Maneno kiterati. Maneno kiterati. Senazo no te oluyan bulatini afano. Adereso senazo no te olu. Adere senazo no te olu. Adere senazo no te olu. Senazo asus. Senazo asus. Senazo te olu. Senazo asus. Senazo te olu. Senazo asus. Senazo te olu. Senazo asus. Misfanafana ito ang langit. Misfanafana ito ang langit. Misfanafana ito ang langit. Yes, pide reklamasyon ito. Adrian, sinaso ang tewalu. Simaso ay sus. Ifyena na ito niya lang. Ifyena ko sus. Ifyena na ito niya lang. Ifyena ko sus. Amyan naran Jesus. Amyan naran Jesus. Father, come on, what's up? Fiainany fianakavianao maty io fiainam-pahafatesana io tsy mba misy tafiditra mpiasa-panjakana tsy mba misy manana fiainana tsara tsy mety amin'ny havanao zany manana tomobily zany na mba mandeha any andafy zany na mba manana tokantrano tsara izany ninina destiny anao fa misy satana mireklame anao hoe nena io am'izao fotoana zao mikasika anao ny herin'Andriamanitra. Mikasika anao ny herin'Andriamanitra am'izao. Mikasika anao ny herin'Andriamanitra am'izao. Mikasika anao ny herin'Andriamanitra am'izao. Ny kibonao ny reklamen'ny satana efa nenay ny kibony ty, nenay ny kibony ty. Ny herin'Andriamanitra ikasika ny kibonao, kibonao, kibonao tsy mahazo misy aretina, kibonao tsy mahazo misy aretina. Rehefa avy matianaka ianao, fa avy matianaka i mamanao. Reklameny ianao hoe atao matianaka koa izy. Atao matianaka koa izy.
libere kunyafuna remanta futura kunyafuna remanta futura kunyafuna remanta futura kunyafuna remanta amenara Jesus amenara Jesus amenara Jesus sena fatnya vanotsu mafatena sena bukatanya vanotsu mabukatana sena batanya vanotsu mabatana satieno afami Sasa verna fshana lo taluya no. Averen se verna fshana ktalua. Se verna fshana ktalua. Maf se verna fshana ktalua. Se verna fshana ktalua. Se verna fshana ktalua. Se mi verna fshana ktalua. Se mi verna fshana ktalua. Bisam nareo. Nanu fial le ulan ara-kara katam lutan ilutan foneno. Nanu fial le ulan ara-kara katam lutan ilutan foneno. Mis fanati amer na naw am shana lutan. Mis fanati amer na naw am shana lutan ilu. Bisam na reo manu feno ulan ara tan lufisno. Manu verna ara tan se kule no de manala fana dina na pachafak. Manu feno verna nyana chanya tsekuli manala fana dina na fatsafak satana te amer na fshana no tani lutan linsali lisairan liadala anranyar na remantam kastala iparita kayetu ni arna remantam ruan iparita kayetu ni arna remantam ruan ani un overflow se overflow be salat kelen tanan au fa pula isfetse anan miernan remanta mai fa kayit so niza nanova nyulla fanatka nanangana ndaltara karano masul shena no tutulara panawi aiza waisi so ni vava kaizano nizian maft kuin pasterin rafa kazuzis terrano witan zat ari fa fata non vava katuzo e fa fata non vava katuzo e fa fata mi se non vava katuzo ar vo mai kana no vava iswita kyo vita kyo niern pastera vita kyo e vern fire nul bella mi asatiam paster mi sieron fanarretso mi sieron fanarretso mi sieron fanarretso mi sieron fanar e mera revancha dai mi fanar na più era satana io mi sieron fanarretso nierno mena revancha dai mi fanar na più era devolu Izamarnu ramatumam savino yo rangamam savino yo Izamarnu maf bevijo witani ran fa wafacheno witani ran fa wafacheno yala natni wala yueno yala natni wala yueno yala natni lafa kayueno yala natni wala yueno yala natni lafa kayueno yala natni wala yueno yala natni lafa kayueno witan kelenwa witan kelenwa witan kelenwa witan kelenwa Sampisa Sampia jaisa nu yasna no Susana Karema witan kelenwa wana reu sei la sein de vulfa safn la sein fasanan la sein de vulfa safneno la sein fasananeno la sein fasafneno la sein fasananeno wana reu sei la sein de vulfa sanan la sein fasafn witan kelenwa averene fun Jesus fun Jesus fun Jesus fun Jesus fun Jesus Jesus witan kelenwa witan kelenwa
ipetrahana tamin'ny fitahina fotoana iny. Sa mahita limitation. Ianao dia tia andeha lavitra ianao fa misy réclamation itsy avelana izany. Asiany olana hatramin'ny olona manampy anao. Asiany problème hatramin'ny olona manampy anao. Ary maro aminareo reo ampiany olona fa misy problème zay olona manampy anao. Lasa misy problème ny olona manampy anao. Zay rehetradrandran'izany misy manifeste io fanahy io ary miala amin'izao fotoana izao. Zay olona manampy anao lasa manana olana. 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 Mioka delas. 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 Shaka delas. Shaka delas. Shaka delas. Dice non so mafio satana. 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 Afaka mivavaka ianao. Afaka mivavaka ianao. Pour un esprit de réclamation. Pour teu. Misy aminareo zay olona manampy anao dia hidirana problème. Zay olona manampy anao dia hidirana problème. Zay olona manampy anao dia hidirana problème. Devoluiza ianao ny seu mafio. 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 Afu. Jesus. Devoluiza ianao ny seu mafio. Mioka dia mivoaka. Mioka dia mivoaka. Mioka dia mivoaka. Tsy voatery ho araka ina mety tanana aminareo tsirairay avy. Fa mivavantsara ianao. Fa mamy fatoranao herin'Andriamanitra androany. Tsy maintsy lèvre io esprit de réclamation io. Miova ny fiainanao zao. Miova ny fiainanao zao. Ahita ny fidiran'ny tompo an-tsetra ianao. Ahita karazam-pangagana tahaka ny Petera ianao. Ahita vahaolana ianao. Ahita vahaolana ianao. Ahita vahaolana ianao. Ahita lalana misokatra ianao. Ahita ny tanan'Andriamanitra iasa ianao. Ahita ny fitahin'Andriamanitra ianao. Hallelujah, hallelujah. Devoluiza no seu mafio, general. Devoluiza no seu mafio, general. Devoluiza no seu mafio, general. Devoluiza. Sem devolver pegou na equipe. Na iza, haveremos zao cigarette. Devolver na equipe. Devolver na equipe. Devolver na equipe. Stona ne anwalis. Manera invita siretra misy parany anaty kibany. Misy mikota anaty kibany. Misy olana anaty kibany. Na inona anaran'ny aretiny. 1 minute. Miokokireo. Krotandreo. Na inona anarany. Reo fa nainipitra tamin'ny alalan'ny nofo ireo. Nanofo zavatra ratsy ianao. Nanofo latsaka tany anatina kabone ianao. Nanofo latsaka tany amina WC ianao. Dia nanomboka teo ny fiainanao voahilikilika. Tsy nisy valeur ianao. Mierin'Andriamanitra mikasika anao zao. Nanofo nanitsaka maloto ianao. Nanomboka teo ianao voahilikilika. Nanofo andeha alevina ianao. Nanofo mitomany olona maty ianao. Ianao manofa mitomany hoe misy olona maty.
mitomany misy olona maty. Mpamosavy mamosavy ianao zany miantso fahoriana eo amin'ny fiainanao. Afana ianao zao. Afana ianao zao. Manome 2 minitra etseny dia volodivoany ao anatiny olona. Alléluia. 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 Esprit de réclamation. Esprit de réclamation. Zay mireklame anareo mianakavy hoe tsisy mahazo tafavoaka. Misy aminareo reo efa manomboka miandrandranao ny havanao. Efa manomboka miandrandranao ny fianakavianao. Ary efa manomboka miresadresaka ny ambadikany miriarehany aminao izy. Kanefa ianao tadiavin'ny Satana sakanana. Tadiavina atao miaina amina fiainana izay tsy tokony hiainanao intsony. Tiako anao androany aloha hiteny Tompo, za tena ho matotra amin'ny fivavahana amin'ny fanomponanao. Satria nofidinao anatin'ny fianakaviako. Samy mivavaka, samy mivavaka. Raha ianao zany olona izany. Ny mason'ny fianakaviako ahy efa ty amiko. Fa maromaro ny maso mitodika ty amiko. Abio a Jesosy joro, iorina tsara. Iorina tsara, iorina tsara. Tsy azo alevina ianao, tsy azo alevina ianao, tsy azo alevina ianao. Tsy azo alevina ianao. Averenao izay. Esprit de réclamation. Amerina amin'ny fiainako taloha. Amerina amin'ny fiainako taloha. Rava. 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 Mai. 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 Mai.
avec des esprits de réclamation. Maille! L'esprit de réclamation, Sota Jesus. Sabi baba ka unat na sikso. Sabi baba ka unat na sikso. Nitani sa reklamian ho. Nitan rasa nom reklamian we sana kayo titan kinrai. Dia sima sta foksan fa. Otrotan sodawudi. C'est réclamation vient étant razan. Réclamation vient amran mustuna. Tan étant razan. Réclamation vient tan nan devinan tavuna.
anao zany torako amin'ny afo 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 mais voka mandao anao réclamation familiale se mivavaka amin'ny fianakavianareo ony dia tsy tafavoaka zany le réclamation manofo viandalana ianao te hiviandalana ianao réclamation avy amin'ny fianakaviam-bavy réclamation tana mpamosavy iny tsy maintsy potika efa nina iny misy foana ianao nandeha tany amin'ny sampy iny dia réclame sampy hoe tsy maintsy potika iny satria efa misy semence lay voana fafinay anatiny zay tsy nambolen'Andriamanitra sotra Jesus Jesosy zany tsisy fanaratsy mahery noho ny fanan'Andriamanitra ny esprit de réclamation tsy mahavita miréclame atsony tsy mahazo anahy itsony fa vao mainka mandroso ahy ary arakaraky ny androsoko vao mainka tahina Andriamanitra petrao tanana ny lohanao amin'izao fotoana izao dia tahina Andriamanitra misokatra ny lalana rehetrarehetra manomboka miaina amin'ny fagagana karazam-pagagana re zao avy amin'ny Jesosy amen manaova alleluia mafy be amin'izay azo toerana ianao ve dia mieritreritra fa tsy misy vokany reny vavaky reny tanao reny herin'Andriamanitra mihetsika reny na tsisy zavatra nietsika aza teo aminao teo fa ny herin'Andriamanitra miasany amin'ny fiainanao any satria tonga eto ianao misy olona manaraka olona any amin'ny sampy any fotsiny
mitondra olona fotsiny na nanalaka olona dia efa tratrana blocage izy satria nipitra tao amin'ilay toerana nisy fanompoan-tsampy. Zahay efa nivavaka mba hitoetra ato ny herin'Andriamanitra. Ka rehefa tonga eto ianao hipitiana ianao, tsy maintsy misy zavatra miovany. Ekena misy amintsika zany iaina amin'ilay tena vanim-potoana vaovao. Tena hoe zavatra hafa mihitsy no hitany, zavatra hafa mihitsy no iainany. Tahaka hoe avy tany amin'ny lohataona dia niditra tamin'ny ririnina, niova ny zavatra iainany. Lasa manao akanjo ba mangatsika, navoaka ny body fotsy tsy ary navokatra amin'izay. Satroka ba, manao gant, manao pakiraro. Miova ny zavatra hita satria niova vanim-potoana. Dia tahaka izany misy olona ohatran'izany amin'izao. Miova ny zavatra iainany sy ny zavatra hita satria vanim-potoana vaovao no iainany. Ankoatran'izay indray, mety misy tsy mbola tafiditra anaty vanim-potoana fa efa afaka tany anatin'ny fiainany teo aloha izy dia manomboka hita mifakagana matetitetika. Ahita tanan'Andriamanitra mamatsy azy matetitetika. Fa inona ny atao? Tsy latsaky ny ady amin'ny ray ny mivavaka ao isan'andro. Tena mivavara lazaina bavy aho. Izy ity tsy vitana fihetsiketsehana ampanaovina anao fotsiny. Hoe omena lamba ianao, lamba masina na akanjo masina dia iny ny apitapitaka ao any anaty poketra any dia izy fangagana arabola. Eny misy zavatra ihany tsy andraindray ohatran'izany satria misy ny atao hetsika ampinoana ilay hetsika ara-paminana iny. Fa tsy ilaina ny vavaka raha naomby isan'andro zany. Tsy isak'izay marary ny olona dia mosarany Paoly no napetraka tamin'ny marary. Dika zany tsy isan'andro ny zavatra ohatran'ireny fa mila mivavaka ianao. Halleloia. Raha vitana rano dia nizarako rano daholo nareo mianakavy. Zarako rano daholo nareo mianakavy. Fa misy zavatra mety ho vitan'izany. Nisy olona narary vavony zao tato amintsika tato indray andro dia nivavahako ny rano. Rano toy izao nivavahako dia napisotroiko azy ohatran'izao. Dia rehefa avy nisotra an'ilay rano izy taorinan'izay, nandrezandrezatra izy dia sitrana ny vavoniny. Fa tsy isak'izay misy marary dia omena rano sotroina. Lasa rano izy titsika amin'izay fotoana izay. Maheno tsara ve ianao? Maheno tsara ve ianao? Anaty Baiboly zany tsisy zavatra manara-drian'ny rano zany. Tanao, nisy fotoana zao vovoka ny nalainy Jesosy, vovoka tamin'ilay lehilahy jamba. Dia ohatran'ny nandro rany azy izay tsy zay. Rora dia nataony feta dia natao tamin'ny masony. Tena hiratra ny masony. Fa tsy isak'izay jamba dia nandrora i Jesosy. Dia manomboka izao indray dia androra indray i pasteur Anjaka. Rehefa manantona azy ianao dia maka vovoka dia ro rano dia ataony amin'ny lohanao dia ho tahiny. Raha lasa anabavy malala. Tsy ohatran'izay. Fa ny vavaka tsy maintsy ilaina dia mihaino feon'Andriamanitra rehefa manao zavatra. Mandriana tsara ve ianareo? Nisy anabavy ato tsy nentiny niteraka, tsy nentiny nanjanaka dia tonga tany amin'ny braoko izy dia nasaiko naka rano dia sira dia le rano nasiana sira iny nasaiko nosotroiny dia taorinan'izay izy be voka amin'izay nananjanaka avy tamin'ny vadiny. Dia nisy anabavy tonga taty amiko taty be tsy mety miteraka koa izy dia ozy hoe sa tsy mety omeny dada ranon-tsiratra amin'izao. Ka le izy tsy ohatran'izany. Fa misy zavatra raha lasa anabavy mba taridalana. Fa tsy hoe isakin'izao zavatra misy izao dia zany foana ny atao. Misy anabavy koa ato izao. Indray andro nitondra nampividy voankazo be dia be tany amin'ny Shoprite. Orange, banane, pomme, le voankazo tsara tarireny daholo. Ny zavatra aseho amin'izy be vokatra fa vokarany. Dia izay vehivavy tsy mety niteraka dia nasaina ninana niny daholo. Dia misy anabavy zay, tsy haiko na ao izy neny soa ny anarany. Be voky izy taorinan'izay tamin'ny hinanany le voankazo. Ao izy. Mankalesa ty hoe ianao raha ao ianao.
ia pininy vangaindrano izy rehefa mankany de pininy tany masaty izy rehefa mankaty misy olona mitsangana avy ao mankale satria hoe ianao raha tsy diso azy zany ianao iny zay a satria maro manko nareo dia misy fotoana tadidiko misy fotoana tsy tadidiko ao ihany ve izy iny izy inao marina ve le zavatra zany ve anao iny zay mba tantareo kely ve tantareo kely tamin'igny moa da voangom-bazaha misy zany voangom-bazaha eka inona voangom-bazaha zany orange regny orange de inona aloha zavatra nisy inona zavatra nisy le zavatry nisy taminahy zany vone fanisavia misy de bay tamy mahaviavy anahy tany misy bay misy fer tany amin'ny mahavivavy azy tany mandeha nana isam-bolana isam-bolana miembo misy zany igny raha rehefa mivoaka isam-bolana de bay zany misy mandeha bay de misy mandeha nana efa nitsabona tamin'ny dokotera fa tsabony tamin'ny dokotera de nindana tamin'ny pomasy fa tsy sitrana tsy sitrana de rehefa tonga tato rehefa tonga tato zany de salama sara zany de rehefa amizay zany efinanany voankazo moa zany ry azy zany fanisany tady zaza zany de igny zany nampananako nohaninao zany le orange iny de nivoaka ty belo kely ty ta iny tombo ty manana koa zany zaho zao ao koa mamalaky fa fahatelo volako zany fahatelo de inona nireny nohaninao tam'izany tamy réunion vonana igny zany moko andro tamy zany miteny hoe masorata tamy taratasy aby zao zay zavatry ilainareo ganahy zany hoe mbola mitady zaza fagainao nieritreritry hoe tsy ahazo tsony fa mbola misy zavatra satria zany nieritreritry zany azy sy asa ambola satria ty fangala enina taona zany sy mety mahazoko zany de nieritreritry lasa eritreritry mafy koa zany atamin'igny nanoratra anao hoe zany tenazany tamy voalohany vangom-bazaha nazonao an'ity tamy faharoa zavatra soratany orakoraka mabeo any tompondana mipetraka le fahatelo rehefa aveo tonga de fa tsaikitra hoe inona neny vo madilo ka io zany tsy misy zavatra hoe zao nazahoana an'iny de zao daholo indray no atao misy fotoana nge misy fotoana zao ny anjely tonga teo amin'ny misy fotoana i mosesy tonga teo amin'ny tendrombohitra Sinay de nisy fanatrehan'Andriamanitra teo izy Andriamanitra hoe esory ny kapanao fa tany masina eo ozy ny anjely de tonga tamin'ny ipetera ndray ny anjely tany an-tranomaizina sikino ray ny kapanao ozy le ray nampanala kapa le ray nampisikina kapa nefa samy anjely halleloia tanao zany fa Andriamanitra tsy manao fombafomba tsisy routine rehefa manao zavatra nisy fotoana zao i mosesy nila rano de ozy Andriamanitra hoe kapohy ny vatolampy de nivoaka rano de nisy fotoana ndray izy niteny hoe mitenena amin'ny aram-bato fa mosesy mbola nikapoka ihany ka izy indray nivoakapoka tanao Andriamanitra tsy routine rehefa manao zavatra zay no mahatonga hoe miaino ny zavatra henoko zao de hoe satria omaly rehefa nivavaka tao ambony tao inona ho an'ny afatra rapitso dia reko amizay esprit de réclamation ravana dikan'izany Andriamanitra no niteny an'izany rava io raha lasa nabavy malala maro ane fijorona vavolombeny lato hoe tena maro ane ino zao anankiray ny tsy ampoizinareo iny izy mitrotra ny zazakely isanandro hoe zao nefa dia zareo zavatra nazo azy zany grave nke zany re olona enjany zany isam-bolana fa matona azoto babany zaza iny efa tsy aotsony zany zavatra zany azonareo hoe zany resaky zany teneny namanao mahazava sa tsy mahazava kiza moa re olona niaraka aminy am'izany raha tsy olona naninina fa tokony mba tianay ihany ianareo raha vao misy zavatra mitranga ohatran'izany zany kosa verangany zavatra azonareo tamin'ny alalako de tsy mba tianareo hoe za am'izany antanena ona tsy mba ho tianao kosa ve hidady am'izany hoe tsy nisy compromet nomena tsisy comprimé tsy nisy pomady tsy nisy otra tsisy ninina fa dia miala am'izao fotsiny velona Jesosy alleluia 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 sakana vetivety aloha fidirana miaraka
Pastor Stefan avy tany avavaganatsika tsara ny tompontsika rehefa vita zay dia ho faranatsika ny fotoana tena fiderana ny olona izay tsy voareklamen'ny satana itsony andraso raha misy manana témoignage na fijoroana vavolombelona marina dia afaka manatona ao anatin'ity fiderana ataon'ny pastera ity. Alleluia. Alleluia. Araka reny afatra reny mila mandroso any amin'ny lalana. Amen. Satria toetera dia ny Jesosy hoe arotsay any amin'ny lalana aratonao. Alleluia. Zasanao dia mila mandroso. Teneny namanao mila mandroso zasanao hoe. Ianao aza mijanona tena fa mila mandroso. Alleluia. Afaka anao teo raha piso miverena ny ray mandeha. Teneny namanao androso tany Kanana atsika hoe.
anao somatoa misy raha raiky zay isaka miratira de tsaroko namonjy ny tompo Alléluia satria tompo matoa anao ko iran Christian kely le mifaly Alléluia sai dia sa base Alléluia mifani miravue vatsatike Alléluia ino fai no ino Sika izay profa sapaitanana fa misy Andriamanitra afaka mamaly vavaka, misy Andriamanitra afaka manova ny zava-misy eo amin'ny fiainana izany. Ranabavy mandroso etanao zafady.
Iny zavatra izy ny anaranao dia zatra nataon'ny tompo. le anarako moko dia hortensia iapetraka any somorisapatanambasody ma voalohany indrindra aloha dia zaho problema te dia tena goavana be ary ny ansoko aneny fa problema teo amin'ny rafotsako zany satria zany manompo dia lazany hoe mifazavatra hafa dia na dia bary dia lazany hoe mifazavatra hafa kanjo moa zany mety hoe hitandreo foana donc ny ataoko ary mety tsy haiko raha nanamasina sy nanaramasy fa sy hitandreo Oka aloha ianao le mivavaka lazainy fa manao zavatra hafa. Ay. ewa dia kanjo moa fa nanompo foana asina kivena vao masy andreseko nandeha foana iaho dia hita tompo hoe zany hoa zavatra zany dia farany amin'izay moa zany voninahitra ao an'Andriamanitra tantara merineny moa ka zany dia tantarako dia niason'ny dada sy tapako araky zany ozy fa aleo zahay sy dada dia niason'ny takete dada dia nitantarako fanafana zany hoe dada fa misy zavatra goavana be ataon'ny tompo aminao tena nitazomiko ao anatiko zany le hoe zavatra goavana be ataon'ny tompo amiko le zavatra ekeko zany tena zavatra goavana misy le ataon'ny tompo amiko dia voalohany indrindra anazy fanaritra lasinainy tamin'izay maty ny fianakaviako tena zamanahy tena zamanahy izy dia sy nataoko nasakana zay sosoa anefa sisy andrandreo fianakaviana sy zako fotoagnany hoe hiankina amin'io faty mahandro gnanana hanin'olo maro be tena besaka be nefa sary vola nataon'ny fiainako zany dia farany ma nataoko foana zany dia ty fanaritra tyo azy sosy hainao fagnano an'ity any am-piangonana iaho kanefa zamako midaboka eo maty sy nataoko nasakana fa sy maintsy mandeha voninahitra ao an'Andriamanitra moa dia nataon'ny tompo hoe sy maintsy mandeha hifaty io ary koa nikotisy tena napagaga ho fatinareo ty olo sy tokony andeha androany ty olo sy nandeha eo eo izy teneny sy zany ho ao anatin'ny sainako fa iaho agnatratra hanompon'ny fiangonana dia sy misy lasa ty nasanaraina be tamin'ny 20 anatratra ny fanaritra teto foana moa dia zaho nitondra fanaritra teto soroko an'ny tompo aloha efa vita fa sy nataoko nasakana fanipoko ny faty fa nanompo foana zaho tapremigny amin'izay mbola tsy nanino safotafuta amin'izay rafozako anefa izy tsy dia mpanao an'izany fa tena hoe nataony misy ka maro misy zavatra nanenjena taminahy fa fotoana ezaka be tena ezaka zany ary tomagny misy ato dia vaninainy dia voninahitra moa an'Andriamanitra sotra ny raiko voninahitra voalohany indrindra zany dia hoan'Andriamanitra goavana be amin'ity fiangonana ty faharoa manaraka an'izany dia reto reniko sy raiko reto sy tamela reto fa tena nanampy Sy natena. misy zany reo farany zany zaho tamibokany dia zao moa ka ireo tena re misy miteny taminahy fa lasa aho amin'izay zany tena ohatrany hoe sy tapaka le raharaha zany misy koa moa zany fety amin'ny fety fianakaviana moa toujours sa voasotrany androany fianakaviana anahy tato ary dia manao fety teny tamindreo koa zaho ary vosavosy maraina sy esy Tatarao, ya. hariva iaho zaho ao zay vao manotritra n'izany fety zany teneniko amindreo ohatra ny nakasitra andreo zay teneniko zany dia tena akasodretra sy tapaka ho ireny fivoriana raha sanano manapaka an'io ohatrina ny cotisation atao ary raha fozam-bampisalanina anezaka raha tena teny misy tadebako hoe fiangonana ozy fa anaraka raha misy ao izy teneny raha misy fe ary koa tarinaraka tamizany Atao aleluia mafy. Aleluia. Resinatra zany le rafozanao lasa tianao ndray zao. Nefa tsy tianao zay tena izy le témoignage ya. dia ineny amin'izay tamin'ny fotoagnan'izany hoe na misy ozy zavatra ohatran'izany ho dia manova foana anao dia izy moa ka nanomboka tamin'ny korotana izy zany dia tena narary be rafozany kainazy sy maintsy fisaharana dia tena teny misy aho hoe hoy aho miteny taminazy hoe ambolao aho za miaraka na dia hiditra sirom anao aho za miaraka hôpitalizena ao teneniko zay vola kely ihany koa dia napiko anao dia faly be rena enao ny kaiky tena na misy ireny tena volany tena sy fidiabo ireny ataonay fa tena fiangonana izy Asina tehaka mafy be ho an'i Jesosy. reo amin'izao dia tena ohatrany hoe ia misy nataondreo hoe manapaka an'le cotisation zany dia bokary koa masy misy forovizenay koa dia miampinakahato zay vao manapaka an'le cotisation jiaby zany dia misaotra ny tompo voninahitra ao an'Andriamanitra ary misaotra ny reniko sy raiko ary koa nikarakara ny ara-panahyko ary sy regny sarotra tomba-mbavaka ho ahy dia karan'izay zay ho an'ny tondra-mbavaka ana ianao zany olana zany fa sy takomina dia misaotra anazy koa fa tondra-mbavaka ho anaty koa re makasitraka tompo dia zay maro draka amin'izao sakaigriko le olona koa zany dia ohatrany maro manantinahy miteny olana ny olana manome fisaorana ny fisaorana le zavatra tokony anapiko kely indray zany karan'izany Any amin'ny fianakaviana ia asina fandikateny kely zany satria somary espagnol manke io asika fandikateny kely any zany izy le fandehany zany a enjehan'ny fianakaviana izy irafozany
lazaina fa zavatra ataony aty zany zavatra hafa fa tsy fivavahana dia mahazo teny marary fa izy zany dia mijoro foana dia nisy fotoana ozy a maty ny zamany izy teo fa tsy zanany a zama zany a anadahany mamany tena mpanezika be anazy fiangonana sizy misy ozy fiangonana ao fa miala aminy eo anao dia andro fahoriana koa iahy tamin'io satria fianakaviako zany tamin'ny fotoana izy fahoriana foana dia zany teny tamindreo hoe na io aho na fiangonana izy na fiangonana sizy ho ateneniko sy haiko afa za nitondrany anao ateneniko dia fa eo aho kaiky nifatiny mivizenina iny tamin'ny fotoana iny izy ndray ny maty fa iandraiky tsy nanenjika anazy tamin'ny fifatetra fa nitondra bavaka anazy vovovonsy ato nefa izy ny maty nefa tsy narary tsy naninona tonga dia fa tamin'ny mino matinaly anampanjendreo hoe mety vava ty zao dia zao na fa maty ia ndraso la efa any moa zany izy ia dia taty ariana amin'izay a miova le zava-misy raha misy fivoriana ao a raha tsy eo izy dia tsisy zavatra tapaka fa izy no manapaka mahavariana nge zany raha ohatra misy cotisation tapahana dia miandry anazy miova le zava-misy tahiny tompo andeaka mavony jesosy nanabavaka ma dia afaka mandroso Alleluia, voninahitra ho an'Andriamanitra. Nenazy zay fijoroako volombelona aloha resaka voalavo tao anatin'ny tranonay. Tena kafiry mihitsy reo e. Za moa tia midera aloha tena voalondritra felam-boloka anaty tokantrano. Dia rehefa avy eo amin'izay miboany sy mpiferanaka hely minendre jiaby. Tena potipotika tsisy raisina mihitsy. Dia nanontany tena hoe Andriamanitra ahoana inona ny ataoko ary meva olana mivavaka mifoha agnatin'alina mitady an'Andriamanitra. Tsy reraka tsy kajy moa zaho mandresy foana zaho ateneniko fa hoela tsy maintsy ravana foana. Voninahitra ho an'Andriamanitra tarivany fotoam-bavaka tamin'ny latsinainy araka ny nampianariny any teto matoky an'Andriamanitra tamin'ny herin'ny latsinainy nefa Andriamanitra nandatra anahy koa sy anandatra zay teto sy ny rehetrarehetra dia mbola matokia koa izy tambadika an'iny amin'izay za kirakina leony re voalavo aloha teneniko hitondrazako poizy-boalavo a dia rehefa hitonga poizy-boalavo koa le atao amin'le tomaty izy ireo dia rehefa nadigny tany amin'ny bajajy indray le tomaty eo indray dia efa tsy haiko tsony hoe kanjo rehefa tarivan'iny amin'izay tsisy voalavo katsikatsy haiko tsony jesosy asilateka mafany jesosy dia nofaly be zany antsinjatsinja fomba makasitraka anao fa tena fomba tsy takatra ny saiko na tonga voalavo reny lasa dia misaotra betsaka ny ely sy dada makasitraka dia misaotra n'Andriamanitra lasa ho azy le voalavo tiako tonga dia lasa fotsiny lasa fotsiny ay asilateka mafany jesosy raha olona tsara ny tombo e samy manana zavatra mahafaly azy moa ny olona ka nipotikoteny le voalavo le zava-maninony lasa ny voalavo zao sy poizim-boalavo zany nampiala azy fa vavaka tsy zay satria le poizim-boalavo adiny tany ambajajy fa ny arivan'iny ny voalavo tonga dia nandeha fotsiny tsisy voalavo tsony any zany raha pitso mbola mitoy ny fotoam-bavaka manomboka amin'ny 7 ora maraina dia ovaly sasany a mikatona ny toeram-pivavahana samy mahery davoly alleluia l'esprit de réclamation tsy mahazo anao intsony zany na iréclame tsy mahavoaréclame anao intsony misy zavatra tsy maintsy miova ao ambadika zao misy zavatra tsy maintsy mitanga ao ambadika zao miova ny toerana fiantsenanao na zao namana miova ny toerana fiantsenanao miova ny zavatra fividinao e azonao ve zany misy toerana zay naleanao teo aloha tsy aleanao tsony fa toeran-kafa amin'izay aleanao misy karazana toerana tsy mety aminao misy karazana zavatra tsy mety aminao tsony manomboka miteny zany eny hoe olona ohatra anazy ao ve dia hiditra eto olona ohatra anazy ao ve dia ankaty satria efa hafa ianao ndao tsika hitsangana marana azy a raha pitso mbola fotoana lehibe amin'ny batisa 11 septembre dia zay isoratra anarana amin'ny batisa dia mbola afaka misoratra anarana eo ambavahady eo fa misy mpandray an'izany ao fivadikanina amin'ny batisa firy zeny 29 30 31 août telo andro sy telo alina
izany fifadikanana izany dia alamindin'izao ny fotoananao. Ny fampianarana pasteur isaky ny talata manomboka amin'ny 3 ora tolakandro dia raha misy mangetaheta dia afaka tonga ihany sao dia mba pasteur ihany ianao aoriana kely ao. Fandraisana fanasany tompo indray firy izy iny 4 septembre alady fa 4 ny volana septembre alady amin'ny tapabolana any zany dia manomana akanjo fotsy na mena na fotsy sy mena dia mety daholo izany. Lazao amin'ny namanao zay mba tsaronao tamin'ilay toroteny teo iny. Lava izy teo iny fa mba misy tsaronao anatin'izy ireny. Miteny ray dia miteny ray, miteny ray dia miteny ray, ping pong. Tena na ray zavatra ianao. Ny anampianao azy vakio ny adiny ray rehefa mivavaka ianao any an-trano. Afaka mba miakatra ao ambony ao ianao indraindray rehefa mba te hivavaka te tokany reny efa natao madio be fa soloina mihitsy le balaton ao ambony ao. Nahazo vaovao mihitsy tsika manko hividy zavatra vaovao maromaro mihitsy ato ato. Vidy zavatra mahatsara itsika ty fiangonantsika ty satria efa atsika nandalo kely tamin'ny verflosé ateo dia ozy ao mbola misy varomangatsika ataon'ny verflosé zany. Nijanona le fividianantsika seza iny fa leo tohizatsika amin'izay izy iny dia mba esorintsika amin'izay le ban azo any ambadika any io dia esorina koa reo chaise plastique le efa somary tranitranainy eo io dia ovaitsika vaovao daholo reo vaitsika satria ho tahin'ny tompo angatsika misy amintsika androany fotsiny dia efa tahin'ny tompo. Misy vola hiditra amin'iny orange monnaie iny, airtel monnaie iny, m vola iny, chèque omenanao amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Isaky ny amin'ny 20 toandro alatsinainy hatramin'ny alakamisy misy fotoam-bavaka ety afaka tonga foana ianao dia misy fandraisan'olona isaky ny mirava. Za moa larobiny fandraisako dia latsinainy misy mandray eo talata misy mandray eo mpanompon'Andriamanitra mahery daholo ny mandray anao amin'ireo. Dia fivadikanina rehefa talata manomboka amin'ny 9 maraina alim-bavaka indray alakamisy alina manomboka amin'ny 9 ora alina atsangana eny amin'ny lanitra ny tananao dia ataontsika farana le hoe Jesosy ihany, Jesosy hatrany tsy ho vonany fanantenako fa eo ianao. Miaino ireo fitarainako, miaino ireo fitarainako, mampahery ahy mba hiadanako, Jesosy vatolampieriko, Jesosy
mahafinaritra me mahafinaritra zany foana ny fivavahantsika eto izy mba mahatsapan'izany ohatrany me matsiro me mamy zany amen manomboka mienina sasany ranga hatramo zao mbola tsy te ody raha vavaka ny tadiavinao mahita ianao ato hoe fa nga vitan'izany fa rapitso mbola izandray rapitso dia faranantsika eto ny fotoana mbola mitoy ny vavaka ny roany iny fa tsy hoe mijanona amin'iny akory satria misy zavatra mila traitena hatramin'ny farany ambara-pahatsapana hoe tsisy tsony izy fa ny zavatra azoko antoka fotsiny hoe misy zavatra miova be dehibe tao ambadika iny lazo sy ambaroan'ny fomba ny tompo antsika raha andeha dia fantatry fa momba fahafenon'ny fitahin'i Kristy raha andehanao dia fantary fa mombanao fahafenon'ny fitahin'i Kristy mahombisika teny fanaovantsika veloma misokatsokatra jiaby fiainanao hoe